Enary tompoko lasy tompoko vavy raha voatavony tsy eto zinga hony azy raha ho kapila raha varany tsy amory roso hoaniny io fa raha tanora kosa ny tsokiadiny firenena dia izany ny tena maiziny indrindra ary tena farafahoriana satria aloka anao tsy nisy tsiary toy izay tsy navita soa tamin'ny tanina be hoy ny avatr'ireo razamasina rehetra izay efa lasany akoatrany fasana lasany akoatrany bainga any mitontolo tsy hitamaso any anatrehan'andriamanitra izay nary izay antsoana hanatrika sy anyloana hitasy hitsimbina ary ireo mpanjaka endro sy masiny ireo ohatra amin'izany drenampomerina raha navalina reniny izay nivavaka sy nangataka hoe eny amin'izany andriamanitra mba homeo zazalaza mba ho kiadin'ny fanjakana ary mba homeo zazavavy mba ho loha ranonandriny loha rano taranaka zany hoe zany zay no efa fangatahan'ny razamasina rehetra ka ho zay hoe raha tanora ny tsokiadin'ny firenena dia zany ny tena maizina indrindra zany noentiko miaraba sy miraro soa amintsika mianakavy amin'ity alajy ariva fa 5 ny volana novambra ray itya anaovana ny soavatsara ten'andriamanitra indrindra ihany keo tompoko miatrano atao an-tranonareo ihany koa amin'ity ariva ity fandarana havitafo hasina sy vohitra tantara sy fomba eto amin'ny fahitalavitra kolo TV ny misy anao amin'izao fotoan'izao amin'ny 5:00 ety amin'ny trano fitenenanay iarabana irarinany sosiny tsara indrindra amintsika mianakavy mba ho ambinidrarika ao andairatsodrano erendozaka erena tambo anana ny fahasalamana tonga lafatra samy hahitany rariny sy ny intsiny eto amin'ny fiainana ray manontolo fiteniko foana le hoe samy mba hitany rariny sy ny hitsiny eto amin'ny fiainana ray manontolo satria tena efa tsy rariny loatra mihitsy raha ny zavatra mitranga eto an-tanindrazana eto amin'ny lafiny be dia be na eny amin'ny sehatra ny fandriam-pahalemana zany na eny amin'ny resaka fananan-tany zany amin'ny resaka fitadiavana azy zany na any am-pianarany zany na ny andavanandrom-piainana ra malagasy mihitsy no efa tsy rariny loatra satria lasa miaravelona ao anatin'ny ozina sy ny alahelo zany isika amin'izao fotoan'izao a akoatra ny zavatra rehetra efa tsy manjary amin'ny lafiny maro be zay efa tafika andrefa tanàna hitany maso reniny sofina tsy takona fenina intsony fa miariary tahaka ny vay akandrina sady marary no mahamenatra tahaka ny tongobakivaky ihany koa ao anatin'izany rehetrarehetra zany a zany no fiainana iainantsika eto amin'izao saingy ho aiza moa sike mba ho aiza moa ny fasika rehefa rihitra ny rano mba miandry ndray tsika amin'ilay hiran'ny katôlika hoe ny vatona tsipan'ny mpanorotrano no indro nalaina natao fehizoro dia sika rehetra anao anatin'izany mba ho tanora tena ho andry ny firenena mba ho kiadin'ny firenena marina satria araka ny teniko matetika eto dia isika zatovy mpandimbiny anara indray ozy any hitondra n'ity firenena ity rahatr' izay hitondra n'ity firenena ity raha pitso raha afaka pitso amolavola olombanina olona tena manataranaka ty firenena itya dia aty amintsika zao le lakilehan'ny ray manontolo zany hoe zao tsika dia efa manomboka mibe sy miverina am'le maha izy atsika miverina le miverina samy manany fomba fijery moa fa samy manany itodiany loha fa ndeha atao hoe mandroso makany am'le mahamalagasy atsika zany hoe miezaka ndray manarina an'le hasina rehetra zay ny ilana izay efa lasa tsy vita intsony mihoatra lavitra amin'ny fahaizany teo aloha ny olona rehetra teo aloha mety tsy voatamy dadabe atsika mety efa tany ambonin' zany mety mbola nisy nanyna dadabe mbola nahay an'izany isika ireo fa misy koa ny dadabe atsika koa mety efa nisy koa ny fotsy volo fa tsy rangasy ny antitra fa tsy ranaka ndry fa le tao alolo rehetrarehetra tao zany mbola petsaka ny nahay zavatra dia reo olombelona ireo zany le tena tonga am'le fiteny arabaky teny hoe nampiteny moana le mba zavatra mbola mba tiatsika hoe narana sy ay amin'izao fotoan'izao be dabe ny zavatra nahasosina hatsara ny aina an'ireny razambe atsika ireny a fatany hatramin'ny andro hafatesany a fatany hatramin'ny ora an-dànany a hoe amin'izao zavatra mbola tsy hitamin'ny masony nefa fantany hoe misy an'izao ary reny zao le mba hianarantsika zany hoe raha fahendreny reny dia atsika zany le mba mianakendry zany tsika zany zao raha zay no itenena anazy misy moa le mianakendry amin'ny lafiny ray le tenenina hoe eo koa ty mba mianakendry eo rehefa sendran'la zaza bebe aloha zany na bebe famaliana fa le mianakendry anakiray ndray zany ty hoe mba mianatra an'le fahendreny razana zany tsika zay efa vitanydrareo teo aloha dia mba tsika ndray mba manao azy zany nefa tompoko tsy ho ary haintsika ao anatin'ny heritaona sy ny roa taona zavady indrindra
Tsaro antsika ao anatin'ny herintaona sy ny roa taona satria zavatra niaina ny razana tapitrisa taona zany. Dia antsika ve moa dia andeha hoe afy anazy ao anatin'ny fotoana fohy fa dia zao tombandalana ohatra ny dianandriny io manao takany trano tovipetany tsy vitany rano tovonana rahapitso mitombo isan'ny handro ohatra ny kibony bevoka kibo iza mitombo isan'ny handro ohatra ny kibony bevoka ny fahaizantsika sy ny fahalalantsika ary ny fiainantsika amin'izany hanitra nentin-drazana zay mampiavaka antsika malagasy loatra zany dia zay zany no mba hirariko ary mbola antony matimatesako avy any alavitra any miainga eto amintsika eto isaky ny alady ariva efa eto amintsika eto foana ny tenako mbola renareo anatin'ny onjam-peo ny valo amby valopolo teboka valina ny Cool FM ity fandarana hitanareo zao ity raha alina amin'ny valora sasany indray ao arinan'ny tantara mbola hitanareo anatin'ny page facebookny Cool TV FM ofisialy mbola hitanareo anatin'ny chaîne youtube ihany koa zany hoe tena omena maimaim-poana mihitsy zany tsika rehetrarehetra mba hiezaka samy mba hifofotra ao anatin'izay hoe hokiadin'ny fanjakana izay mba hokiadin'ny firenena izay mba le tena tanora tena tia tanindrazana vonina hiaro an'ity fa tsy le tia tanindrazana fotsiny ao anaty facebook fa rehefa tena raikitra ny tena hoe fitiavatanindrazana dia ao daholo no mitabataba fa rehefa tena raikitra ny tena hoe aiza ary le ifampitazana iza mitaiza dia iza ny naninina dia kay manao tsobodranondra miangalo mibetsaka raha marivo dia iroboana raha lalina dia iemorana de zay moa amin'izany misy manontany any eny ampanodinany zay mifanena moa zany dia aika atsika samyizao a fa zay tsy mifanena eny dia manome tsiny ianao indray le olona hoe arenao araka tsy hitady nefa izy mihitsy ny tena tsy te tsy miaraka amin'ny tsy maneho ny tena fitiavana rehefa hoe fitiavatanindrazana anontaninako tsy aritra tahaka ny jabora manify zany zay mahazomahazo zay tsy mahazo zarako aza tsy azonareo zy le fiteny saromako any ny resaka iny aloha amitoy tsika atao anatin'ny dinidinika rehetra raha ny teny aho hoe nahafeny zavatra rehetra ny taolo nahafeny zavatra rehetra ny taolo amin'ny atsipirihany mihitsy amin'ny atsipirihany mihitsy ny zavatra rehetrarehetra zay nataony ohatra fotsiny amin'izany zao a sendra mandalo anatin'ny eritreritra fa vanim-potoanany fahavaratra moa tsika zao dia tsara ihany koa no mba hifanorona kely amin'izany tokony efa natsidiko kely melohany avian'ny vanim-potoanany orana ty resaka ity fa zao ngamba vao mety hoe fotoanany satria zay moa le hoe tsy satry ny angadina anady adiny fa raha asa tsy misy vava noho ny aloha mijanonao bangatany mba misy hitazatazanana tsy satry ny famaky no hamaky vakiny farakitaiko ny tsy mifantana aloha mijanonao vatakazo mba misy ankina kinana tsy satry ny sotro ny andeha angarongarona ny vavam-bahoaka fa raha ny fotsimbary moa no raisitanana dia ny akohokoa aza mba mahay mitsindroka ao anatin'izany tiako tenenina zany hoe mba mandeha amin'ny fotoanana ny zavatra rehetra dia mety hoe zao ngamba amin'ny fotoana mahasoso mahatsara mety hahafahana nyfampiresaka azy mahakasika ny resaka varatra ohatra ao anatin'izao vanim-potoana ny fahavaratra zay iainantsika izao zany zao dia mba tsara ihany ny alalàna efa nisy any sombotsombon-javatra kely natsidiko zany hoe tandremana tsara daholo ny fadiny varatra fa ny varatra dia masika ary io varatra io teo amintsika malagasy a tsy loza zany io fa biby fiompo tao an-trano ny varatra dia mbola hatramin'izao vaninandro any antsika izao dia mbola misy ny olona mahay miompo varatra zay no nanisan'ny natoka le hoe namelon-janabaratra e manatody io varatra io rehefa milatsaka izy zany a dia miritra dia ao izy dia misy atodiny ao misy atodiny tavela ao dia nalaina iny atodiny iny dia nompiana tany an-tanàna dia foy dia io varatra io miendrika koa zay le hoe zay efa nahita varatra nylatsaka dia ohatra ny lohana akoho menamena zay izy mitsorika midina na le varatra voajanahary io na le varatra le ataon'olona le nahatonga anareo nanamboatra karazana kisangisangandresaka be dabe reny hoe misy faritra tena malaza ho mahay azy fa io mahay an'io daholo ny rehetrarehetra zay mahay miompy azy fa tsy hoe tsy maintsy avy arianana na avy arianana fa afaka ompiana ao an-trano mihitsy fa zao fotsiny tandremo fa sao dia namelon-janabaratra ianao indray ny riatany tena fiteny mihitsy le hoe namelon-janabaratra zany hoe tsy voajanao le vadiny tsy voajanao le fombany dia ianao indray no nyriatany sy mipotehany tao an-tanàna fa io varatra io teo amintsika gasy taloha zany dia fitaovana anankiray izy io sady fitaovam-piasana ny varatra ataon'ny olona famakina kitay ataon'ny olona fangalara kitay hoentina mangala kitay le mangala kitay tsy hoe misotasotana migiafy mamono olona foatrany hoe mba sangisangy efa ndresantsika ihany izy ity nisy fotoana ohatra zany hoe tsy nahakapa kitay ianao zany dia ny kitay anao mando ny orana tao na hoe nahakapa kitay fa mando tao ampiazana tao dia ay dadabe ry zany manana kitay efa maina be efa mitombo tsara ao eo ambony salazana ao an-trano ao ny anenta kitay maromaro dia naniraka varatra le bandy kely nangalatra kitay vitsivitsy tatsy amin'ny dadabe aloha mba ho atainy atao an-trano satria ny ato mando be tena fomba fanao zany tsy hoe manao an'ity manao ratsy zany na misopatr'olona
Fa ohatra ny hoe mba adiky le mba fiainana andavanandro e, hoe tsy namaina kitay indray le kely atsy zany dia nangalatra kitay teto dia varatra ny rahana anaka kitay tao an-trano, zany hoe tsy mamono olona, tsy misofatra, tsy migiafy, tsy manina. Fa mboatra ny hoe lalao zany, lalao tsainy zany, lalao kery zany. Fitaovam-piasana ohatra zany ny varatra taloha. Dia misy indray mampiasa ny varatra ho fitaovana fiarovany ny tananany amin'ny alalan'ny dalo, ny mpijirika, ny fahavalomanany bohitra sy ny zavatra rehetrarehetra ratsy ohatra zany. Dia ny varatra ny natao mpiandry tanàna. Misy faritra eto amintsika mbola ny varatra ny miandry omby, ny varatra ny irahana hoe ndana ambeny ireo omby ireo. Dia ianao mijerijery tsy mahalala ninininina hoe tao tsisy olona miandry izy zany dia andeha hojokoana ny ombin'olona. Riata ny varatra eo anao vao tonga saina fanina somary kivoatra ny valo voatsindri ny sivy hoe fa ahoana koa ty. Fa varatra amin'ny miandry omby zany hoe tena fitaovana fiarovana mihitsy ny varatra teo amintsika gasy. Amin'izao fotoana ilay izy lasa entina hampitahoran'olona, entina hampitahoran'olona. Misy olona mamy ao amin'ny fiarahamonina dia mila ady aman'olona. Izy indray mampitahotra an'olona, tsy fantatrareo ngaha fa zay avy any an'anina, latsahako ny varatra eo nareo. Fa ngaha rehefa avy any dia tsy maintsy hoe zany. Zay manko anisan'ny nahatonga an'ilay hoe olona iray no nangalatra koa dia alasora iray vohitra ny voalaza tsy vanina. Ohatr'izay ihany ilay hoe tsy hoe rehefa avy any andriana dia andriana, fa avy any andriana aloha. Fa amin'izao be da be no misavika ho lasa andriana nefa avy any andriana. Indraindray aza tsy avy any andriana koa fa mbola avy atetezina andriana. Mahampame manahirana ange le fiainanareo olona. Marina e! Ka ohatr'izay izy io. Dia io varatra io dia tena omena sakafo mihitsy satria biby fiompy ao an-trano. Raha ny biby fiompina ao an-trano no tsy omenao hanina, tambatambazan'ny olona io dia lasany. Fa omena hanina fa hanakanina mihitsy ny varatra. Io akondro io zao sakafo ny varatra io, omena akondro. Mety ho gagatsika hoe fa ahoana ary zany fa le varatra ve zany miaina? Eny tompoko, tena miaina miresaka. Ompiana e! Dia zay no nanaovany gasy azy. Isika taty aoriana tsy nahay an'izany tsony fa efa nanomboka nanotanota fady, nanomboka nihina kisoa, nanomboka nihinana tongolo gasy, nanomboka namboly tongolo gasy, nanomboka niompy kisoa. Dia nanomboka maty tsikelikely le hasina maandriamanitra. Fa isika gasy nefa dia zao nila ny andriamanitra dia nila ny olombelona, nila ny andriamanitra dia nila ny olombelona. Dia zay no mahatonga an'ireo vazaha ireo izy mandrakiti ny androany atao foana zay fikafika rehetra tsy hivoahan'ilay gasy. Atao foana zay fikafika rehetra tsy hivoahan'ilay gasy amin'ny lafiny iray manontolo zay zavatra rehetra zay atao. Atao foana zay tsy hiverenany gasy amin'ny hasina maizy azy. Ezahana potehana, potehana, potehana. Zaho zao manana fanontaniana mahitsy be. Tsy fantatro na tokony apetraka eto amin'ity fahitalavitra ity na tsy fa ao anatin'izao fandaharan'izao mintsika miresaka. Satria eto amintsika io zany efa misy raharaha mafanafana amin'ny firenena dia asiana ohatrany hoe misy zavatra hafa foana maningana amin'ny linany saintsika dia rehefa lasany ny saintsika dia misy adinodino a dia misy atra miazakazaka mandeha moramora manao amin'ilay tsy hitan'ny olona amin'ny afatra rajao ity hoe ataovy amin'ilay tsy hitan'ny olona hony e. Aza ho aiza zao ny famitorana, aza ho aiza zao ny vokatry ny fanadihadiana momba an'le lapateny Tsahadita le may, ny lapan'ny Andriana Rabotojafimanjaka le may, lay mbola nisy nahasany teny hoe tranon'olo tsotra le may fa tsy ny rova. Toy izao hoe sao dia le fahalalana koa no tsy mitovy e, sao dia le fahalalana tsy fantatra na tsy hay no mahatonga ny olona miteniteny foana nefa olona mba heverina ho tompona andraikitra ambony amin'nyzavatra ohatra an'ireny hoe tranon'olo tsotra le may fa tsy ny lapa fa aza mikorapaka. Ory fa Rabotojafimanjaka ngaha olo tsotra, andrem-bavy tao anaty lapany zany vadina andrenam-pomerina e, ary mbola hoe ny andriana manataranaka, ny vohitra manany asa, ny tany manany fadiny. Dia zay asany sy ny fadiny sy ny fomba ny rehetrarehetra zay dia zany ve dia ampianaovana hoe tranon'olo tsotra. Dia hoe tsy ny lapa indray no may, tsy ny rovana Tsahadita no may fa laha fatrano anankiray tao trano tsotra. Fa tady dio tsara fa ny atao hoe rova ho antsika rehetra zay tsy malala dia le manda be mamefy eo amin'ny ady voriny no rova, zay vao faritry ny manda rehetra ao amin'ny ady voriny no rova. Ny rova tsy trano fa ny rova manda, manda mamefy ny rova.
de ny lapa ho anatin'ny rova, ny trano ho anatin'ny rova ny antsoina hoe lapa. Ohatra hoe raha eny amin'ny rovana Ambomanga ianao, de misy lapa maromaro tao, fa mbola nisy rova, mbola nizara telo koa ny rova. Tao Ambomanga ohatra, misy ny rova lehibe anankiray aloha ma Ambomanga azy, manda lehibe, fa tao anatiny indray misy manda kely anankitelo. Ohatra hoe ny rovan'ny Mahandriono, de ny rovan'ny Nanjakana, de ny rovan'ny Bevato. Zay zao nisy tao fa izy moa efa nirodana zay efa tsy hitantsika eo intsony fa fototry ny trano sisa ny tazantsika eo amin'izao fa ny rovan'ny Mahandriono mbola ao. De ao anatin'ny rovan'ny Mahandriono indray misy lapa maromaro. De ohatra hoe misy ny lapan'ny Mahandriono, izay lapana Andrenampon'ny Merina tao, de misy ny trano fitaratra, lapan'ny Manjakamiadana sy ny trano fitaratra. Misy ny lapan'ny Manjakamiadana de misy ny trano fitaratra. De io lapan'ny Manjakamiadana tao io no nahatonga ny Manjakamiadana tery trano Ranavalona reniny io, Ranavalona voalohany. De io ihany no nanaovany an'ny Manjakamiadana tetsy anaty rova, lapan'ny Ranavalona io. De nisy le ohatra hoe Manjakamiadana misy hoe trano Volandradama, fa ny lapan'ny Manjakamiadana any Ranavalona voalohany. Ny mahintsy ela fanjaka indray no mitovy amin'ny Mahandriono, lapan'ny Andrenampon'ny Merina raha eto Manjakamiadana tsika no mijery. De misy ny rovan'ny Nanjakana, nisy lapa maromaro ndray tao amin'ny rovan'ny Nanjakana. Ohatra hoe ny lapany Manambitana, lapany Manandray Manjaka, lapa Kelisoa, lapany Fohiloha. Zany hoe le trano ao anatin'le rova no lapa. De misy indray ny rovan'ny Bevato, i Manatsara kely, Manatsara lehibe, i Tsara ray ary Bevato, zay indray ny lapa tao anatiny. Zany no eny amin'ny rovana Ambomanga. Zany hoe le trano ao anatin'le rova ny antsoina hoe lapa, fa tsy tranon'olontsotra zany io. Iny moa niteraka resabela izy fa zay mba nanintsy kely aho zany tamin'iny fotoana iny hoe mba tsara ihany mba mahalala ny fomba sy ny tantara sy ny fanao e, indrindra ho antsika rehetra zay mitazona andraikitra ambony eto amin'ny firenena, fa manjary lasa enatra ho an'ny vahoaka, enatra ho an'ny vahoaka ny hoe ny andriana fivelomana, ny andriana fialokalofana, isan'ny hamotana, isan'ny hamotana. Zany hoe de ho sanatria ve de lehibe tsy azo ekinana ohatra ny amina, satria feno lay ny vatan'ny amina de tsy azo ekinana de ohatra zay. Anisan'ny nahatongana ny teny zany tamin'izany fotoana zany hoe eto amintsika eto a tsy de zavatra sarotra moa zany le izy, fa le izy lasa antsika moa zao lasa misy resaka hoe fifidianana, rafitra demokratika, rafitra republikanina, de regime demokratika no iainantsika ao, regime republikain de ny rafitra no demokratika. De zay rafitra demokrasia zay lasa hoe ny fahefana avy amin'ny vahoaka, zany hoe zany lasa ny sarety hoa no mitariky ny omby, fa tsy zany ny nanaovan'Andriamanitra nyity tany ity. Tsy izany nanaovan'Andriamanitra nyity tany ity. Tsy izay hatrany am-paharina tsika. Fa eny e, zay moa zany efa lasa zavatra misy de tsy mampaninona, miaina amin'ny vanim-potoana tsika, tsisy andeha hanohitra an'izany intsony. Miaina amin'ny vanim-potoana tsika, fa na miaina amin'ny vanim-potoana ary tsika, misy karazana fomba sy fanao tokony ho fantatra betsaka ihany ao anatiny. De mba olona tena tokony homendrika an'le toerana no mahazo an'le toerana. Nyresaka tsika nisy fotoana hoe olona manana an'le toninandro, olona manandrazana, olona tsara razana, madio razana, fa so taranaka mpamadika tanindrazana, so taranaka mpivarotra tanindrazana, so taranaka mpansavy, so taranaka boka, so taranaka zao, reny le jerevana. Olona mba mahay fanorona, olona mba mahay mikiabary, zany ny tokony ho eo. Zany le adigasy. Olona mahasamanao ny tena tsitsika sy ny velorano araka ny fomba sy ny fanao eo amin'ny vatomasina rehefa misy mpanjaka ho asandratra. Zany ny tokony ho eo. De ohatra ihany koa le rafitra kely rehetrarehetra ato ambany, ohatra hoe ny ministra sy ny solombavam-bahoaka, ny ben'ny tanàna, ny isan-karazany zany, de mba olona mba tokony mahalala tsara an'le fomba sy ny fanao tokony ao amin'le tany e, le tantara tokony hipetraka eo amin'le toerana e. Tadidinareo angamba tamintsika nyresaka momba ny fanabeazana sy ny fampianarana de io zay hoe ahoana moa ny tenenanao fa tia tanindrazana ny olona anankiray? Raha ohatra hoe izy avy any andeha ataontsika hoe avy any Ambovombe androy nefa mirotsaka ben'ny tanàna aty, tia tanindrazana ve zany olona zany? Ahoana ny nonao fa hoe ny olona tokony hampianatra ny jono sy ny tokony hiresaka ny jono sy ny hazan-dranomasina de tsy olona avy any amoron-dranomasina, avy any Atsiraka, fa ho bandy mipetraka etsy Ankady fotsy? Hoe bandy mipetraka Ankady fotsy ianao de ianao ny andeha ho any Anindrana andeha hampianatra momba ny joro sy ny hazan-dranomasina? Inona koa zany? De ohatr'izay ihany io.
Zany hoe mba olona tena tokony mba mendrika eo amin'ilay toerana zany, le omena azy. Ny ohatra nalaintsika tamin'izay fotoana izay tozy aho hoe raha ministry ny fambolena sy ny fiompiana le olona de tsy ny CVL ny tokony ho jerevana fa andao hoentina sur terrain. Hoentina sur terrain aloha de eo izy ny anontaniana hoe ty zao tany inona, inona ny tokony maniry eo, inona ny tsara maniry eo. Fa eto amintsika ge misy olona ge na mamboly vary aza tsy fantany hoe firy volana moa ivary io vokatra e. Misy olona mahita hoe amataona any aniky vary vao vokatra. Ka zavatra ohatra an'izany le izy. Mba misy zany hoe mijery zany ohatra le olona eritreretina ho apetraka ho toerana omena an'le toerana misy. Zany zany tsy miteny hoe tsy mety zay ao a. Fa le hoe mba tena tokony ho eo zany, mba tokony ohatraohatra zany ny fomba hijerevana an'izay olona tokony ho eo. Tsy voatery ho fidinana ho tendrenana ohatra an'izany fa jerevana aloha. Tsy ny CVR no jerevana hoe CVR ny anatra tato, CVR mahayanty, CVR zao, CVR tsy haiko. Fa jerevana aloha, ndao entina etsy, tany inona ity? Tsy fantatra ao io, tsy mety aminao le toerana. Tany inona etsy? Tsy fantatra ao io, tsy mety aminao le toerana. Inona ny tokony ambolena etsy? Tokony avaina zao ny inona, misy olona ke tsy mahalala an'izany hoe inona ny azo avaina de inona ny tsy azo avaina e. Misy olona tsy mahalala hoe inona avy ny dingana lalovany io vary io, manomboka any amin'ny nandomana ny akotro tao anaty imbe, mandra-patonga ny vary eny ambiliany. Tsy fantany, mihinana ihany no hainy. Fa raha anontaninao azy ny resaka hoe mitohitra sy ny mandronono sy ny mitongo papango sy ny main-dambana sy ny tariny rehetrarehetra, tsy fantany. Ka ohatr'izay le izy. Raha mba mahalala zany le hoe ty tany aboka. Ry tany fasika, ry tany mainty, ry tany izao. Dia izao ny tokony ambolena etsy, ery a mananasy ny tsara eo. Etsy indray voazavo, ty ovy, ty katsaka, ty tsaramaso, ty azo anaovana salady, ty mety raha volena anana. Mba misy karazana zavatra ohatra izay mba fantatra, ekena mety amin'ilay taorana. Fa misy olona tena any Antsovoto manay taina. Tonga amin'ilay hoe mifanipaka tsy misy avaratra ohatra ny vavanombo manoaka. Ananany fotsiny ny toerana sy ny fahefana fa ny fahaizany sy ny fahalalana an'io tena tsy misy. Zay tena ko teaiza hoe zaho zao fa mitorana mahakasika an'iny mba miandry an'izany zany zao. Zaho zany zao mba anisany mba tena mba manantena an'izany hoe mba hisy vokany le famitorana. Inona moa ny nahatonga ny afo izy any nandoro raha nisy nandoro. Raha tsy nisy nandoro inona ny nahatonga ny afo satria raha ny fahazoako anazy tao tsy misy jiro atapiny ao. Ohatra mbola tsy misy jiro atapiny ao ka hafaiza moa zany ny fototry ny afo sa nisy nandoro nisy netraketraka sa nisy iny tsy fantatro. Sa tonga amin'ilay tonokalon'ny rato hoe efa atao ny famitorana. Fa ohatraohatra zany le mba tsara mba hoe isarihana kely ny saitsika. Reny zavatra rehetrarehetra reny zany a. Aitraitra ny olombelona zaka nanahary ozy le fiteny. Ny aitraitra ny olombelona fa ny zaka ananahary. Zany hoe faniriana ihany le tsika etaeta ihany fa io moa ny tompony ihany, ny tompony ihany ny mahalala. Le gaso izy ah zany le hoe ilany Andriamanitra ny ilany olombelona ezahana atao foana zay amitehana antsika amin'ny lafiny rehetrarehetra mba tsy hiverena an'le fahaizana mifehy an'le mahagasy atsika. Ezahana atsofoka eto ny karazana zavatra tena faran'izay manirikiry a, mamoa fady a, matezitra, manety asina an'le kolontsaina fa mbola eo ihany tsika. Miainao anatin'le vanim-potoana. Miaina ao anatin'ilay vanim-potoana. Inona nahatonga ny resaka zany rehetrarehetra zany teo ny resaka an'ilay hoe ny gasy dia mahafehy hatramin'ny resaka varatra hoe biby fiompy ao an-tranony ny varatra. Dia omena an'ilay akondro izy hoe akondro ho sakafony ireny. Hoe mba tandremo fa ny odivaratra ihany, ny odivaratra akaiky indrindra aloha eo ihany, ny odivaratra môpera hoe ny azavohany anaka. Fa misy ihany ilay hoe ny odivaratra tena tokony ho tandremana dia ny resaka fadiny. Ny fadiny varatra ihany ny tandremo fa rehefa tsy voa, rehefa voatandrinao ny fadiny dia tsy voany ianao. Na le varatra ataon'olona io na le varatra tena voajanahary. Dia tsy voany ianao. Anisy an'izany reny teneko ireny hoe aza miazakazaka raha vao mikiotroko ny andro. Aza miakanjo mena fa tsy tiany ny varatra ireny. Ny mandroakomby elao lavitra, aza mialoka any anaty trano foana, aza mialoka any anatin'le trano mbola tsisy mipetraka ireny. Aza mialoka eny ambodiky ninina eny. Aza milingilingy eny an-tendrombohitra fa manaraha ambany. Zany ny fadiny varatra tokony ireo raha mba matandrina an'izany fotsiny tsika dia milamina. Mba tsy matahotra an'izany varatra.
Fa io mako misy le varatra le alefan'olona. Zay komandiny ihany koa voany. Hoe miara matory ny olona folo. Tonga dia manao lapa be mitsilany eo. Fa olona raha eo ampivoany eo tsinginy varatra ao raha inona etefan'le komandy. Dia voany. Fa tsy hoe ianao ny tety dia le varatra ny hidravana fa tsy mahavoana ao izany io raha ohatra ka tsy ianao le nikendreny olona fa zay nikendreny ihany ny laniny eo. Satria io varatra io misaina mahalala hoe ry, ry le cible. Ry le olona voakendry. Ohatra an'izany dia tsika izany le mba mianatra le mba miezaka kely mba mifehy an'ireny izany tsika le mba mifehy an'le mahandriamanitra izany mampitompo sy mampivelatra an'le mahandriamanitra ao anaty mbola tsy amin'ny alalan'ny tapakazo izany tsy amin'ny alalan'ny mazimazy tsy amin'ny alalan'ny inona fa tena hoe fizarana fiainana andavanandro fotsiny hoe mahay miaina inona natao hoe mahay miaina mahay mampifanaraka ny fiainana amin'ny rindra sy ny lamina ara-boajanahary izay nataon'andriamanitra dia mety ho azy io mety ho azy io. Zay no fandehany tsy manana resaka be da be dia tena hoe anona moa izany fa mba fanairana kely fotsiny ihany iny a fa raha tadidinareo ho anareo izay mpanaraka ao anatin'ny serasera facebook a nandritra ny fotoana vitsivitsy maromaro kely zay dia namoaka asa soratra foana tao ny tonokalo izay navoakako tao foana dia tonokalo misonia tsara mipetraka mihitsy ery ambany ery hoe ise manjaka iza moa ise manjaka se manjaka dia mpanakanto anankiray avy eo amin'ny faritry Bongolava avao mpanoratra ao amin'ny faribolana sandratra Tsoromandidy izy a se manjaka dia tadidintsika tsara nisy fahita lavitra ny karakara an'ireny fifaninanana ireny dia tao izy tamin'izay fotoana izay anisan'ny tafakatra tao amin'ny dingana famaranana niakatra teny amin'ny kôlizion Matsonjombe se manjaka tamin'izany fotoana izany se manjaka dia nitondra an'ilay antsoina hoe vazon'ny teny. Misy izany hoe vazo miteny le vazo miteny le ohatra hoe ataon-dry bela ataon-dry fani ataon-dry imamy basta ataon-dry ralanto ry jeneraly ry samoel ry rakiki ry prinso reny ny vazo miteny fa misy indray le hoe vazo ny teny izy ity indray a dia se manjaka indray mba nitarika an'ity vazo ny teny ity izany hoe miasa soratra ny tonokalo dia ravahana hira dia miravaka miaraka ao ny tonokalo sy ny hira izany a mifanindran-dalana eo a se manjaka dia avy amin'ny faritry Bongolava ao izy avy amin'ny faritry Tsoromandidy ao fa saingy misy kanto mahafinaritra be any amin'ny lera namana teo izy hoe akaro aty Antananarivo aty rangaha rahalahy fa atao inona fotsiny ihany fa andao hikarakara zavatra aty Antananarivo tonga ary ny fotoana tompoko tonga ny fotoana izay isehoany se manjaka imasom-bahoaka amin'izay ombila elan'ny tombona ny trena mba ho hitam-bahoaka tsaramaso elan'ny antonana katsaka elan'ny antonana sy tsaramaso elan'ny azana miandry ny fotoana any iriny a dia tonga izao ny fotoana hitsiriny iseho mivantana amintsika amin'izay indray se manjaka ho antsika mpanaraka sy mpakafy azy rehetra sy ny mpiondana ny vazon'ny teny rehetra etsy amin'ny anexaleu zoma antaninandro anexaleu zoma antaninandro amin'ny sabotsy fa 23 desambra manomboka amin'ny 2 sasany tolakandro sabotsy fa 23 desambra amin'ny roa ora izay ka amin'ny 2 fa tsy amin'ny 2 sasany amin'ny 2 tolakandro etsy amin'ny anexaleu zoma antaninandro no iarahantsika rehetra indray amin'ny se manjaka izany a sambany izy io Antananarivo anisan'ny nasaina manokana amin'izany ny tenanay a ihany koa sy bela no voasa manokana izany eo amin'io fotoana io a ao indray tsika rehetra izany mba miaraka amin'ny fampizaran'ny kanto a ny tapakila dia azonareo raisina ty amiko azonareo raisina ihany koa eny amin'ny omanity mahamasina ary azonareo ihany koa iantsona n'ilay laharana efa mipetraka eo fa azahoana ny se manjaka iny a fa ity hira izay ho alefako ety aloha izany aloha nisy antarako ny lohahevitra ny hira ny se manjaka izy ity a mitondra ny lohateny hoe sangy ratsy efa milaza zavatra ihany koa izay tonikidy izay fa dia ao nareo mahita ny tsirony ao nareo mahita ny tsatsony ihany koa raha tsatso no fahitanareo azy fa izay aloha dia mahita hoe tena matsiro izy ity a dia tahataka an'izao ny sanganasa izay ho aseho an'izay manjaka amintsika etsy amin'ny anexaleu zoma amin'ny sabotsy fa 23 desambra ho avy izao miaraka amin'ny tenako miaraka amin'ny bela amin'izay fotoana izay a efa aty aminao izy any tapakila afaka raisinareo ihany koa ny amin'ny omanity mahamasina andao avy hatrany tolotra ho alefantsika ny hira sangy ratsy ny izay manjaka dia miditra anatin'ny lohahevitra rehefa avy eo andao ary tamin'ny ratsantana
sika ni fanulu tara nampita revi mancha nampita revi mancha na tauni fitili Zazava vikanto Efa tena mikurina Fitiwana onirako Nataon fitilina zazava vikanto Fa efa mikurina fitiwana onirako Maro refa ambara tam fia vinfu Anurna samara Tungana duduna favoit varavara Amanarinal ny vavaka nataoko narana finoana Tsimbola nisy valiny fatramizao ny foko tsisitra pitsapo Akiakoha tamin'ny tongatonga ho azy Hitopaka elatrisy anakatra ny tanjo Atsy ho atsy lesy mataony mariazy Mianatro mpitandrina ny lasa fofombady Mba hankaiza mony resy Tapaka ny tady Lavo amperinady Lavo amperinady Io non ha cacciteni Vola becciaca Faniraki nianjeli Nunanulu tananas Inieriche ritrin Manju ya nawatch Azade umenati Rambalasa na vina Misi samba na velani Embu na mamangi Nenu na mamangi we anza irapasi Arevu migyalabu na mvata na umalangi Timi sangi sangi Ahudu ni aurirani Naivuru no manivinu wa mkirani Sani no msifu miyamu kanifafune Vumaki apriyati ni mandra patati Maina mbamuruzi Malaine rini yaru Mandoluna panegando a lua morna E diran devule piletinha de magina fatifanina Tungava mitia luma mita petatana na fatena funamani Sumunga kanzan fan marna desau E tungwa neitimbo na mzere tratau Ariam futimianga tamanir nianare utuka tam sambat Natauni fitilina Rizazava Fatena mikurina fitiwana unirako Sai ni rin fate tunga de zany sere zaka pesa katsuni a zany fa fatataro zany sai ati am kuni tapakila Rayal lari armunja ni fitira na ifan banata wandro to andro sheu iwa fatsi andro ala intsun zan we tsuma nam sar psikiam reza kafutina sentaro zati tsisim tsan na rifa pia usane fate ema nup kamru to andro reza ansi kem merakam nisa put fate lom ropun fulante sambra uja manup kamru ra to andro iu fam sheu niwa she manjaka merakam tena naya merakam pela reo zain mandafura reo zio zane te yezem nyumaniti mamas na yan kiu yefa azuna reo nyom nyumaniti mu yefa lan na rutsen zera au na ron makane kanzo reva letom bafa malakas reni au na ron umvid ni shafuni aikia bola misi ni shafuni aikia au am ni humaniti yan kiu am ni afakam zera au na reo anse ma piasa ni shafuni aikia zai fitam ni fitiuva na tantera kasene toke reva tonai fufkazu li izi tsi mi am tsuma piasa na reo reva tenen na valasa na ron manup sampe neva reva fita shafuni fan ruban na ron reli shafu Yele,
Sandretaret zande zava misy daholy any hafa be any koa le fiainantsika indraindray manala saleny any tahaka ny hoe bangan'tolo rakatsaka horaisina mandafanome horaisina atao fandatsana tsy horaisina mandafanome zala hafa be ohatra le atsirabe ny vidy oviva hono maty avolako fa kay le oviva rano tsy siramamy basangisangy daholy zany reo olona fa sao de misy hotezitsika ina zavatra tiako resahana kely a nisy nandefa soratra misotra atao aminay ato a nandritra an'le hira nandeha teo zany mba nanontany kely hoe inona moa zany any koa ny tena hevitra le hoe tsy taovany tsy vorovorony a fa ohatrany hoe mba malaza foana le teny nefa tena tsy fantatray mihitsy tamin'ny loha hevitra nanaovako ny resaka omby a tena nazavako hoe ny omby no mameny fihavanana amintsika malagasy ny ombiny tonga dia mamaritra ny fiainantsika ray manontolo hita ao anatin'ny omby io daholo ny zavatra rehetra mahakasika ny fiainantsika ozy a ka ianao rehefa mivahina any aman'olona ozy a dia fantaro arak'izay atolotry ny olona anao hoe inona no mimeny anao fa raha ny zaraina roa ambin'ny folo ny omby taloha natao tatamanta tamin'andrena arisaina sy rafotsy arifanahy dia zao ny nanaovany azy hoe ny loha no mimeny nikady ambonynahitra ny fehy no mimeny ny aterokalao ny tsinai no mimeny ny avalany rano tongony nomeny bozaka manahitra trafo nomeny masoandro mambolana ny tratra nomeny ny avambao ny mananety nomeny ny azo mamoso ny ily nomeny ny azo tapaky ny sampy ny lelany nomena ny avandraso ny antany nomeny ny tsy manary akaoriana ny avokavy nomeny ny zanakandriny amoropatana ary ny vodiena nomena ny andriamanitra hitamaso ka inona ozy any no anjaranao tamin'ilay ienany zaraina dia fantatra ao hoe inona ny lanjanao eo amin'ireo fianakaviana mizara eninreo tongotrombo no omeny anao aza dia falifaly fotsiny e ho afaka indray mimakafoko zany fa tadidio tsara fa ianao zany dia mitovy amin'ny bozaka manahitra eo anatrehany raha tongotrombo no omeny anao ny avokaviny no omeny anao ianao zany le zanakandriana moropatany ianao eo aminy ay zanakandriana moropatany zany vinantolahy ianao zany ny vodiena ve no omen'ny olona anao tena fanajana lehibe zany fa ny heverin'ny olona ho tena ianao tokoa no andriamanitra hita maso solondray aman-dreny razambelona fakahakevitra zoky be fidinidiniana ray aman-dreny fiantantana valifikalokalona lamba fitafiana manafakenatra sotro mamahana mahavoky betabe ny azo itenenana anao raha ianao zany no omena vodiena inona no omeny anao tsy naikena dia mandiny tena koa zany raha ianao nomeny tsinaikena fa ny tsinainy nomeny ny avalany rano inona zany avalany rano ny zavatra avalana rano dia tsy mitapody miverina ntsony tonga amin'ilay fiteny hoe harena avalandrano tahaka ny volana midy savony harena avalandrano tahaka ny volana midy savony zay lefa mba fiteny zany hoe rehefa zavatra avalana rano zay dia tsy antenaina hiverina ntsony raha ianao zany nomenyny olona tsy naikena dia ianao zany le olona tsy mba mahavaly fiti mihitsy dia efa hoe tsy antenaina hivaly iny fa dia efa atao fotsiny ho anazy e zany hoe kotin'ny olona tena faran'izay sahirana latsaka ambany ianao zany matony tsy naikena nomena anao satria iny zany le hoe tsy mahavaly fiti fehany indray nomeny anao dia misaoran'andriamanitra fa ianao indray zany le karazan'olona mpanao aterokalao aminy aterokalao zany hoe eo ihany le kivazovazo hoe donony tapany andoha herany mety mahalaza azy zay fa zao ny tena marina fehmpihavanana angezabe zay hoe aterokalao aterina di alaina indray di aterina di alaina indray zany hoe misy roa mpihavanana tena mifanjoy eo aminareo sy le olona ny lohan'omby no omeny anao ianao mihitsy zany ny tena iverindrareo fa kiady mamboninahitra tena kiady mamboninahitra ianao zany le mba hipitsonany e le mba hipitsonany ianao zany rehefa mba hoe mba misy raharaha zany ao aminy dia ianao le lalainy ndao mba hiaraka aminay amin'io fotaony io mba vo asa ianao anatin' le raharahan'olona kiady mamboninahitra ianao zany mieritrereta koa rehefa ianao le tsisy manasa mihitsy hoe zay moa karazan'olona tsy mba fanasa afa le hoe tsy fanasa noho ny antony hoe be fadifady a ohatra hoe zay zao be fadifady dia zay zao le olona tsy de fanasa loatra anaty raharaha satria be loatra le fadifady tandremana ka so dia tsy mitovy le fady dia lasa mifangaro amin'ny fady a dia mety na mono asina na mety akarary fa misy le olona le tsy fanasa le tena tsy fanasa mihitsy satria ianao le tena mitondra lozany amin'le raharahan'olona foana tsy mba fanasa mihitsy satria nahoana ianao mety le karazan'le olona manitrika paosy tsy le sakafo hoentina amin'ny sase ihany le modelana zigla hoe ho an'ny alika sy ny sakany an-tanàna zany mako modelan'ny olona zikla ndrandray nefa efa aorony amin'ny sase be le kaly rehetrarehetra eo
Temote wanne like wan sake anane reva tonga ria tanana de va veto ka de apeto mbavoara de ndao inen misy zany a misy olona manao an'izany a fa ve misy ko ane ve letsy fanasa fa manitsika ny lefitovana de fa manomboka misy matsikatra hoe raha vo ianina zay ny tonga ato an-trano misy tsita foana ny sotro misy tsita foana ny vilia ka io ve moa ny fianakaviana ve de andeha savanao e voavoaka nyvaravarana de olonareo aloha savaina fa sao de anina fa mety mody ny famille aneo izy nefa izy sady mitsapa jerena mafy be nao an-damosinao ka misy dira lekisa be ohatra zay io ka zay koa ilay olona hoe tsy fanasa zay lay atao hoe mandiny koa tena rehefa anao le tsy mba asain'ny olona mihitsy na olona tsy mba manao adidy mihitsy koa ianao eo amin'ilay fianakaviana de tsy misy manasa tsy misy miraharaha tahaka ny fanjay be hazo hita tsy mahafaly very tsy mampalahelo ohatrany hoe na eo anao zany na teo de tsy manovany an'inona ahoana ozy ravo ahoana ozy ravo na miteraka na tsy miteraka ane izy tsy mila azy a ohatra zay anao ve zany eo anatiny malokily zany resako zany ka le tsy taovany tsy vorovorony zany eto a ao anatin'ny io mbe ataovany daholo moa ny ilazana an'le ao anatiny ao zany taovany fa mizara roa fotsiny zany izy hoe misy le ary ambony de misy ny aty ambany le ary ambony zany a ny ato ambany a misy ny vavoniny a ny tsinainy sy ny anina rehetrarehetra fa le ary ambony ndray zany a misy le hoe ny atiny sy ny aferony sy ny sisa zay zany le miankina ary ambony de misy hoe sady tsy taovany ny tsy vorovorony le vorovorony de le vorovorokeny de le taovany sady tsy taovany zany ianao no mbola tsy vorovorony koa rehefa sady tsy taova tsy vorovory zay ianao zany de efa tsy kôty mihitsy zany hoe endrika le olona tsy misy fihavanana mihitsy io zany na ny kely ohatra ny laho mainty aza tsy misy fehampihavanana mifamatotra aminao sy le olona de zay ianao zany hoe inona koa fa ngamo iny taovanay sa vorovorinay e sady tsy taovany tsy vorovorony fa mifanohitra am'izay indray de le hoe tsy nay misingotra manaty io tsinay misingotra manaty io le hoe raha domina ny aty marary ny efery tsinay misingotra manaty izy am'izay fotoan'izay zany hoe le tsinay ary ambany de le aty aty ambony fa mbola mifaningotra ihany le tsinay sy le aty de hoe tsinay misingotra manaty zany hoe zavatra tena miaraka indray reo zany tena mifanjoy tsy afa-misaraka mihitsy olona tena farak'izay tena mifamatotra araka ny fehampihavanana mihitsy de iny le hoe rehefa manomboka tena fantatrao le olona fantatrao ny momba azy fantatrao tsara ny toetrany ny zavatra fanaony ny zavatra tiany sy ny tsy tiany ny zavatra fady azy sy ny tsy fady azy ny zakany sy ny tsy zakany de ozy am'izay ianao hoe sianina ve fahatatro hatrany amitsinay maintiny iny zay indray le hitenenanao azy fantatro hatrany amitsinay maintiny iny zay zany no fanohitra amin'le sady tsy taovany no tsy vorovorony ry tena tsisy rompiavanana ty indray fihavanana tena lalipaka de iny ianao le homena atikena hoe ianao mba sakafo tany aman'olona de atikena ny natao loka de mba faly ianao zany a tena olona tsy manaraka oriana zany am'reto fianakaviany reto fa tena manampy azy a de zay ianao zany le hoe nyrosona atikena na hoe nyzaraina le ena de ny ianao no natao tao anatin'ny iny ty izy ty tao anatin'ny atikena ianao no nanomezana de tsy manaraka oriana ny dikan'iny amin'ilay fianakaviana zay ny fandehan'io tsy nahy misingotra manaty mifamatotra am'izay eo ihany efa hitatsika le resaka teo hoe tsy nahy maintiny de mbola azo tenenina koa le hoe tsy ambo tsy lambo ny tsy ambo tsy lambo indray zany a de ohatrany hoe tena hoe irery hoe inona koa zay za moa zany za ry olona za rery tsy ambo tsy lambo e inona ny natoka zay fitean'izay ny tsy ambo zany hoe tsy alika tsy manana alika zany de zay le ozy ny tao le mba miopy ihany alika efa tamintsika gaso fantsy zany zany olona tsy niopy alika zany olona tsy nanana alika zany de olona maty mosary olona tsy misy hohanina hoe ny hohaninao azy efa tsy misy koinona moa ny hohaniny alika eo anisan'ny natoka lefitehany zany hoe tsy hohanina alika eo odombomanga entina ilazana ny olona kahiatra tena mikafiry mamaky akotry manjaitra tody reny de misy indray le hoe inona indray izy teo fa lasa aloha fa lasa miala tao anatin'ny lohako tao e hoe entina ilazana le hoe tsy hohanina alika odimomanko de le hoe malaza ho be vary nefa mahia alika manaraka zay le anankiray malaza ho be vary
nefa maia alika manaraka izany hoe ianao raha tokony ho bevary dia tokony misakafo tsara izany ny alikanao fa ianao mba malaza ho bevary nefa ny alikanao mahi be manaraka anao dikan'izay hamatesakambo le hoe malaza ho bevary fa tsy manambary izany akory ianao vava fotsiny izany tafondro be ana anaty rova ay ve vavany fotsiny tsy ny afatra le bebe jamby io e hoe nisy bebe ho ny jamba ny ala avy any ambanivohitra hoe za le kely mba hoety mba hijera zao tafondro be ana anaty rova zao fa malaza ane zao tafondro be ao anaty rova zao malaza avao nary bebe tena malaza zany mba ela nainoko alefi teny hoe tafondro be ana anaty rova fa tsy haiko mihitsy hoe inona mbadikany fa mba hoeto ary le kely mba hiakatra ho any am'izany Antananarivo le bebe amin'io jamba dia noentina niakatra nakaty Antananarivo tonga taty dia noentina tao anaty rova io am'izay ary ianao ry bebe raha mba hitsapany zany tafondro be ana anaty rova nitsapainy le tafondroko izy moa zany le tsy mahita tsapainy tsapainy aty am'le vavany aty nytsapainy ato misy an'le loka ivoahan'le bala tsapainy nefa ary am'le vodiny ary tsy misy an'le hafahana mampiditra an'le bala fa mitsetsina daholy zay le tafondro ao anaty rovako zany hoe tsy mipoka io zany vao nitsapainy dia fatany rehefa nitsapainy zany very le kely le hoe tafondro be ana anaty rova eny bebe a zany le sy ay ve vavany fotsiny ka mitandremo fa sodikio tsika karazan'le olona tafondro be ana anaty rova lasako vavany fotsiny dia le hoe le tsy ambontsilambo zany hoe tena tsy manana nininina ianao zany fa sady tsy ambontsilambo raha tsy nompialika ianao ozy ny tolo dia olona tsy manako hoanina ianao zany zay le natoka an'le teny hoe tsy hita ihany re olona ty zay iainana fa manana alika ray ianao lazain'ny olona alika ray mba hanananao tsy manana alika ray ianao mbola hitan'ny olona ho tenenina inona koa zay lahy tongotra alika ray anaraka aza tsy misy sarotra amin'ny aina nefa tsy mora koa maty sarotra amin'ny aina nefa tsy mora koa maty misy mpiragasina anao an'izay fa tsy tadidiko hoe izy amoa zay ataonao rehetra dia tapitra hanananao tsiny maty matavy ianao lazain'ny olona voky alahelo maty mahi ianao lazain'ny olona maty misary maty aloha ianao lazain'ny olona mpanao ratsy maty aoriana lazain'ny olona mpamosavy miteny lazain'ny olona bela zao tsy miteny lazain'ny olona lanilainga anananao tsy ny daholo ny zavatra rehetra manaohatra ny hoe zaza mitoatra amin'nyreny kely ozy eny andoha voatsongo eny an-tongotra voatsipaka misasa mandany rano tsy misasa zaza vorehetra mihinana tendakanina tsy mihinana miavinavina miteny be famaliana tsy mamaly milanja aloha ananatsiny avokoa ny zavatra atao asa irany maurice razavy fa re mosa izy moa le hoe ataoko ahoana ozy mifitoatra amin'nyreny kely fa raha mitoty vary lazaina fa foto sasaka raha mividy ena lazaina fa taolapotsiny inonavy zay tsy tadidika irehefa nisy taloha zany ka zany ataoko hoe sarotra miaina le tsy ambotsy lambo zany e de le hoe ianao tsy mba manana na alika ray aza dia nefa ny lambo matetika ny lambo tafakatra eny an-tanàna raha vao tanàna tsy misy alika ka ianao zany tsy manana alika dia tokony iakaran'ny lambo nefa mbola tsy niakatra koa le lambo zany hoe tsy misy sakafo mihitsikio zany le tanàna dia zany hoe sady tsy ambonitsy lambo efa tokony ho tongavany lambo zany hoe raha tsy nanana alika tokony mba nisy lambo fa kay hatramin'le lambo aza tsy nisy dia zay le hoe inona moa zay za etsy ambotsy lambo fa dia za rery onjoonjoko za samyrery le fiainana mahasolo tena ny kiamboto zany le hoe tsy ambotsy lambo tsy mba manana an'izy an'izy kamboto maty ondro ozy tsika tonga amin'ny anarany tsara hoe efa kamboto izy dia tsy nanana afa-tsy ondro kely akiray mbola maty ndray le ondry dia inona moa zany fa zay izy vao tena hoe kamboty farany indrindra azo ampiarahana amin'izay ihany koa le hoe tsy ambotsy lambo le hoe tsikibay tsy famono alika sendra tadidiko daolo izy dia efa resahako a tsikibay tsy famono alika ny tsikibay tsy famono alika indray ny kibay moa dia le tapaka azo fohifohy iza moa tsika ny tsy alala kibay na toka lefi teny hoe tsy miady fa ny kibay akeliko zany hoe mazavy zany fa le kibay tsy hazongeza be hoe tonga dia miranirany ho hita hoe mitondra kibay ity fa hazo salasalana io dia izy io rehefa tsy vimbinina dia afaka terena fotsiny ato amin'ny elika ato io dia tsy hita fa misy fotoana izy io vimbinina dia mitsangana manaraka nyty lava tanany ity dia aoarinanao ohatra zao zany le izy dia tsy hita fa tako nyty ty sandrinao ity le kibay dia zay anisan'le hoe tsy miady fa ny kibay akelika ihany hoe tsady tsy kibay ny tsy famono alika zany hoe tsy misy nininina mihitsy zany tsy misy nininina mitovy ihany amin'le fiteny hoe tsy ariary tsy lah voamena sady tsy ariary no anananao no tsy ila voamena hoe inona koa zay ianao olona tsy manambary evety
zany tsy manambara vety zany efa tena fadirana ovana raha nisy fotoantsika nanazava ny resaka vola teto indray mandeha izay a nanao loha hevitra makasika ny vola dia nitantaraiko teo daholo ny karazam-bola rehetra efa nisy dia le vary vety ozy a raha noharintsika hoe ray hetsy zany le ariary be nataontsika ho ray hetsy dia le vary ray venty tamin'izay fotoana izay telonjato ariary ka rehefa tenen'ny olona zany ianao hinona koa zay olona tsy manambara vety dia hoe olona tsy mba manana ianao zany na vola telonjato ariary aza any aminao any inona moa zany ianao hoe lehilahy eritreritra haka angataka ny zanak'olona ho vady nefa vary reventy aza tsy anananao telonjato ariary zany marina fa tsy mahazo raika poka zany raha zao vanin'andro iainana sy ny taona vitsivitsy ny diaviny zay a tsy mahazo raika poka zany dia hoe natapaka poka aza zany tsy azonao ko inona moa zany zay ianao olona tsy kibay tsy famono alika olona tsy ambotsy lambo olona tsy ariary tsy lavo omena olona tsy manambara reventy mbola miaraka amin'izany eo koa ilay teny hoe tsy ronony tsy vetiny zany hoe tsisy nininina tsy misy nininina tsy toko tsy foroana tsy misy nininina andikan'izany tsy toko tsy foroana zany fa tsy hoe be dehibe hoe vahoaka be tsy toko tsy foroana tsy fiteny zany fa ny azo tenena de hoe vahoaka be tsy tambo isaina vahoaka be tsy hitanoanoa zany ny azo resahana fa raha vao miteny aloha tsy toko tsy foroana dia tsisy nininina izy zay sady tsy rony no tsy vetiny inona zany vilany foana zany vilany mioaka madiodi ohatra ny vilanina ny ropatsy zany kitapo tamaha misy volo zany kiaraha mikoritsapona mahamenatra kitapo foana tsy mahajoro zany mbola fitenindrazana azy itenena anazy avokoa manan-karena ainga atsika gasy manan-karena tsika eo anatin'ilay zavatra rehetrarehetra fa zay moa ny atsika amin'ny lafiny rehetra zay kely ananantsika rehetra dia betsaka ihany koa ny mezaky ny mamotika an'izay manao izay jiaby voatra n'ilay mahagasy atsika amin'ny lafiny ray manontolo ntsy betsaka entsana be ilay izy misy zavatra zao ohatra eto amin'ny firenena tsy fantatro a engany etompoko mba tsy hahadiso a tsy hahafondro a mba tsy hananako tsiny tsy hananako fondro a ohatra ny rongony ny rongony ho any izay olona mahafantatra azy sy olona efa nampiasa azy isika gasy dia tena nampiasa azy taloha a ny lambarongony dia tena nanenina lambarongony isika teto a ny tambavy rongony dia tena natao fanafody zany taloha a ny vary aminanana amin'ny rongony a vary amin'ny rongony e misy zany hoe ahina sakafonareo vary amin'ny ronono ny any sasany indray vary amin'ny rongony fa tena natao zany karazana fisoroana aretina be da be ny rongony na nala karazana mikroba tany anatin'ny vatana ny rongony raha tsy resaka fotsiny tsika fa tsy nitazovony a nitazovony izay everina fa avy amin'ny aretiny le maninona biliera zay moa le izy misy fomba filazan'izay amin'ny terme scientifika fa tsy tadidiko avy amin'ny aty sy ny afery manomboka potika satria ny ranona fero le ohatrany mavomavo hoaninany rehefa le makafoko ny labera mahita an'iny mahataony mandoro ranona fero mihitsy misy an'iny dia ao anatin'iny zany jereo tsara fa ny rongony no mitsabo an'iny ny tazovony dia ny rongony no nitsabo azy tsy nitazovony ihany fa le olona manompoka ambonimbony kely ny degren'ny cyste cercose any anatiny dia ny rongony miaraka amin'ny vodina tsingatotra sy ny ena atao mantamanta no hitsabona azy ny tazovony efa lasa lalina be dia ny rongony sy ny ravitoto miaraka amin'ny tamotamo no hitsabona azy fa zao eto amintsika voararany raha misy rongony maniry eo a iny lay nyteneniko raha tadidinareo raha misy rongony maniry eo an-tanànanao dia lazainy fanjakana fahanao dia ianao samborona dia ianao mihinana sady mandola manty ianao no migadra fa nefa raha ahitana volamena ho ambanin'ny tranonao dia tsy anao ny fahan'ny fanjakana inona koa zany raha sisy mampalahelo anaka a hoe ny rongony maniry ao an-tanànako dia anao hony fa ny volamena misy ao an-tanànako an'ny fanjakana zay zavatra anankiray zay nokafako fomba fijerikely fa io rongony io teo amintsika malagasy tena nampiasaina tamin'ny zavatra be dabe maninona ngano tsy mba iezaha amin'ny fanjakana toanany e andrenam-pomerina nandraran'ny rongony satria zao le nisy tandapa mamy rongony zany hoe tamin'izany fotoana zany loha efa mifohana le fandehany dia nisy tandapa mamy rongony dia inona ny nataony nanenjika alika
tena nupuka teo nrarana ndrena puina we aha nambuako nambuan dula ze fatana reta te kare aka paiki ta wolfa zatsi te alal fararako to natan fanzakako ni fifua narungun tingi alala pe maku kapien tsuma takatrasi pe zan tsuma zakana zungamban tena marin metu zain zava misi tena nrarana ndrena pun merna narungun fazau ni fifua narungun nrarana ndrena puin. Fanten na lambarung kun tembola nyasa teto, ni fapesanan rukunu fana fun tembola nyasa teto. Bola ni simitsi nyul la niyev karung kun tsuwele mi te watano te misul lam fuku te no tsenzen shetu ke te maram marama ita we te pukakel maita maita ni omle kadra te we wumbi falaf trap ye. Tsusai falimiyev karung kun te lewe tanea nam ranu zi misrafun fitsfitsa laina tanea nam ranu te inev kini. Avela iparika wanatan tram, mitovy amintsika le manao hoe, andao evoana keliky ny impotsy alohan'ny trano, anala an'le atody tazo kely miangonangona. Fa tahaka an'izany koa ny herin'le rongony, fa tsy mba tohanan'ny fanjakana moa izany eto amintsika nefa i Madagasikara, raha mihaino tsara ny hirany ngia be tsy alohanantsika amin'le môly be iny, ny eratany mahalala ozy, fa nitaina tena tsara, tena raitra tena manja. Teny avy eto Madagasikara na ny avy any Iorombe. Zany hoe anisan'ny manana ny kalitao anarongony farany tsara zany tsika gasy. Ny ady amin'ny fifohana no mety tokony ho atao raha hoe izay satria efa nirarahan'ny mpanjaka andrenampoina koa. Dia tokony izay no tohizina. Dia tokony izay no hohanina. Fa le izy ny antsika izay azo dia dorana. Izay azo dia dorana. Tsy mba misy zavatra azo atao amin'ireny mihitsy ve? Hoe jerevana le sahandrongony le izy ange zavatra voajanahary. Andriamanitra ange no nanao an'izy naniry teto fa tsy hoe hoe nisy olona avy aiza re zany avy any Jamaika tonga taty. Tsy hoe nisy olona avy any amin'ny Cap Vert tonga taty. Tsy nisy olona avy any Australia tonga taty. Tsy olona avy any Colombie tonga taty nitondra ny rongony. Hoe aloha mba hafafafinay aty Madagasikara ny voamadinika e. Hafafinay ny voamadinika fa mba hahafahan'ny olona rehetra koa midinika amin'izay nahary. Tsy ireo olona ireny nanao an'io fa Andriamanitra nefa namboly an'io teto. Ka ny ady amin'ny fifohana azy ny tokony atao raha atao. Fa raha le izy maniry, inona indray moa ny tsy hamelomana ny resaka tenona lambarongony. Mba ohatra ny hoe mba miezaka mba manohana an'le atsika eto e. Inona indray moa izany ny tsy ana ampiroboroboana ny fanafody vita avy aminy. Fa izay tratra amin'ny foko kosa raha hoe tena izay izany le hoe hoenjehana sosamborona dia inona tokony ho fa hiatra amina famaizana matanjaka. Fa tena fanafody zavatra be da be io. Misy vehivavy izao mangatsika tranonjaza. Tsy mety mahazo zaza. Antony be dia be aloha ny mahatonga le hoe tsy mety mahazo zaza. Fa tsy hiditra amin'ny antony a fa anisan'ny manampy betsaka amin'ny hafanan'ny tranonjazam-behivavy tompoko ny rongony atao vary amin'anana hohaninao miaraka amin'ny vavonikena sy ny sakamalao sy ny ronono velona. Jereva amin'izany a. Zany hoe hiady amin'Andriamanitra tompon'ny izy ve zany tsika raha hoe misy rongony be da be maniry dia ho avytsika hisambotra an'le olona. Ary indraindray ireny tompoko fantary tsara fa tsy olona mamboly an'ireny fa le izy maniry ho azy. Ohatra zany ny toaka gasy. Zay tratra dia dorana. Zay tratra dia giazana. Le giazana amin'io tsy hoe natao inona avy eo zay tsy ny dorana hita maso. Dia tsy hoe natao inona. Be da be zany. Ary tsika rehetrarehetra ireo samy mahalala indrindra isika mpivezivezy mankany amin'ny faritany. Fa misy tompona andraikitra ange le mahatratra an'ireny zavatra ireny avy eo tokony mba hiseho foana zany miteny hoe dia natao an'izao le izy na tarina natao an'izao na natao an'izao. Na hoe nisy rongony tratra tary dia nidorana tetsy dia noho ny voatotra dia tsy fantatro inona ohatra ny vokany hoe ny fanaikitra ve le nandoro azy sa hoe ahoana. Zavatra tokony mba misy tatitra foana zany. Fa indraindray mampalahelo fantatra zany a. Fa misy ihany olona mety tsony rehetra. Mirary koa mba tsony rehetra fa mba hoe olona vitsivitsy zay tsy ilaozany zany. Hoe ny giazany le izy fa izy ihany no miserana iny rehefa avy eo. Izy ihany no miserana iny. Vao miala avy any iny dia efa misy taopy mandeha amin'ny telefona hoe tômôbila ohatra an'izao a mitondra anazy ao ananiny. Maninona ary misy ohatra hoe sakanana zany le tômôbila
dia manina misy fotoana ohatra hoe jerijereny fotsiny ohatra zao zany le ao atapiny ao tsy miakatra ao amin'ny tohatra akory ary le mpanakana fa jerijereny fotsiny ohatra zao ny ao atapiny ao dia alefany io nandrandray ary io tsy jereny akory fa tombalany avy aty dia alefany io fa manina misy fotoana izy miteny mihitsy hoe ingao hoe labasy ary ndraindray rehefa tsy mahita ao amin'ny labasy manina anay izy miteny hoe sokafo ety aho jereko ny lalatsara ao jereko ny any ambany seza rehefa inona izy manao an'izay dia tratra tokoa le zavy zany hoe misy taope efa mandeha io fantatrsika rehetrarehetra ny fisiny zany e tsy tako nafeniny zany dia tratra eo zany le zavatra dia hoe dorana sy anyzavatra tokony hoe mba ezahana tohanana sy ampiroborobona ly izy dia eto amin'ny atsika indray izy potehana za tsy hoe andeha tsy zano andeha hanome vanany zany rehetrarehetra zany satria atreto zany izy mbola voarara eto amin'ny anina inona ary ohatra ny efa nisy fotoana ngeny dinihana ny volavolan-dalàna makasika ny resaka toka gasy e mampalahelo izy hoe tsy avela hisandratra mihitsy le gasy kely mba miketrika mba mamorona asa mba miketrika an'izay ho fivelomany kely tokony ho tohanana ohatra inona moa ny hetra alaina mitoka vazaha miditreto marina fa mampiditra hetra betsaka reny fa zao le toka vazaha rehetra mitangatangana mitsipatsipaka eraky ny etazera sy ny etalazin'olona isan-karazany io anaovana etalazy eraky ny etazera ny antsika le toka gasy afenina kely ry ambany latabatra riary amin'n tsy misy mahalala ry dia mody toka hava ny ajorojoro eto toka hava ny ajorojoro eto azo atao ange no tena mifampiraraha am'le mpamokatra toka mihitsy dia tena mba ketrehana mihitsy zay tokony hoe ahoana ary ny hetra tokony alohanareo amin'ny fanjakana e dia mba hampiroborobona varotana malalaka ly izy ary zao ary misy orinasa gasy efa mamboatra toka gasy fa ahodina kely fotsiny dia efa to efa mivarotra malalaka fa le tena mbola toto tanana alohan'le mamakana mbola midotra be avy any ambanivohitra le everintsika fa tsy fantatra ny degreny satria mbola metanol izy raha hojereny amin'ny lafiny fizika sy ny tontolon'ny anina dia mbola metanol iny zany hoe mbola any ambony lavitra ny sivifolo degré mbola tena mirehatra dia afaka atao ngeny hoe mba tohanany reny olona ireny dia ireny no mandeha mamatsy toka makany amin'ilay orinasa gasy efa afaka mamokatra toka gasy dia mba mandeha ny fifampirarana dia mba milamina e fa le izy lasa misitritrika ohatrany hoe tafy jay fotsy ririny ny tiany ny tena indray ny tondram-pahoriana any tena ihany nefa sambotsamborina takitrosany tsy mahazo ny any tena ihany ny tondram-pahoriana nefa tsy vatriny kamitaka ny patsa be ahatra koa nge le famelomana am'izao fotoana zao ndrindra ty vidim-piainana midangana tsy mitsahatra ty zara zao mbola manao hoe mbola hisondrotra tsy hijanona fa tsy fantatro aloha tsy mirary an'izany andriamanitra ohatraohatra zay zany izy dia mba anjarantsika mandinga fa mba mangataka faingo kely monja fotsiny ahako aloha mba tena mba hisotro rano ray vera kely monja fa tena maina ny tenda fa tena mafany ety amin'ny trano fitenenanay a manjary lasa sady misitina mampakatra toromaso raha vao tena maina miantona be fotsiny eto a faingo kely monja fotsiny tolotra tonga dia tohiziko ny resaka avy eo eny ary tsy akoatra vitsikely monja moa ny afahana misotro rano eto zany fa ny fotoana koa mandeha ny ora mihazakazaka ohatra ny arabe an'Antananarivo a na malalaka raha tsy azo ivalaparana tsy azo atorotoriana dia mampieritreritra kely izy a zay zavatra anankiray teo zay na nyresahako kely teo a le resaka hoe rongono sy ny toka gasy sy ny tariny hoe raha lamba rongono zany ange re olona jereo zao ohatra hoe efa tany amin'ny andro ny jesosy zany raha mijery baiboly sika ty hoe rongono majinika ny fitafiny a lamba rongono zany tena maharitra amataonany betsaka mihitsy ary tena miaja ny lamba rongony fa maninona zany tsy misy manao tsy olona izy dia satria nahoana lasa voarara raha mahita azy maniriny ireny a nyfambolena azy sy ny fivarotana nefa zavatra tsy nafarany io fa zavatra voajanahary naniry teto ary io be dabe mifanafody azo ahodina avadika amin'io izy a teo zay zany nresaka rongony resaka toka gasy teo tokony hoe mba vidin'ny fanjakana koa reny zany satria ireny zavatra foronin'ny olona izay mba miketrika kely amin'izay asa everiny fa tokony ahavelona ny fianakaviany sy ny anina eo ary io nge dia zao hoe io ngery reto tsy ho fona e
Io nge enjehana rô fa tsofona zany mihitsy io raha hoe enjehana fotsiny. Tsofona anareo zany mihitsy zany hoe toka gasy zany satria izao tsy maintsy misy foana mitanika any ary izao azato noina. Le tompona andraikitra tokony everina fa hoe sambotra azy sy anenjika azy any ambanivohitra lavitra any tompoko. De miara misalasy mahatsara amin'ny fiarahamonina eo an-tanàna satria izy koa mba mitsinjo ny ainy. Ianao mivezivezy maraitsy arivo eo de efa fantany taona hoe rehetsy avy le mpitanika eto. Rehetsy avy le mpanao daboka eto, reto avy le zao eto. De inona? Ry zareo ara, miara-miosina amin'ilay fiarahamoninao. Efa lasa havan'ilay fiarahamoninao. Mety efa miara-misotro ao. Ka tsofony zany io. Fa tokony mba lalàna tena mba maripototra tena mba hoe zavatra afaka hiketrehana an'ilay izy ho lasa ho tsara voatra fangara vao antsika gazy kosa dia ratsy foana e. Hitanareo zao ohatra zao hoe nalaza zao ny mofo gasy hatramin'izay dia tena tsara zany mampiavaka antsika gasy. Fa noho n'ilay fandrosoana efa misy zao olona be da be miketrika manao an'ireny ohatra hoe mofo gasy na raha manonaka fa zao asiny ataony farsi asiny zavatra ohatra hoe asiny hena any anatiny asiny fromazy asiny tsisy maratsy an'izany mihitsy e. Mba miezaka miaina ao anatin'ilay zava-misy zany hoe le anao tsy very mihitsy voatazona le mahagasy anao ty mofo gasy ty raha manonaka fa zao vo niditra ihany keo le karazam-pandrosoana zany ohatrany hoe mba mofo sesika. Zay zany le tokony ho fandehany miaina ao anatin'ilay vanim-potoana tsika e. Miaina ao anatin'ilay vanim-potoana. Ohatran'ilay nyteneniko teo ihany io hoe hatramin'izay zao zahay manentana anareo hoe mampiasa ny fidiovana, mampiasa odifady, mampiasa mandravazavatra, mampiasa fanazava, reny zavatra reny ilao amin'ny fiainany reny. Fa ny andavanandrom-piainanao dia fangaro amin'ny zavatra maloto, fangaro amin'ny hery ratsy, fangaro amin'ny zavatra tsy mety sy ny tsy fahombiazana, tsy fahalavorariana rehetra. Dia mampiasa an'ireny anao dia mihamaivamaivana, miala amin'ny fady, miala amin'ny tsy fahombiazana, miala ny zavatra tsy mety sy ny sakatsakana rehetrarehetra dia mety ny fiainanao. Fa rehefa niteny an'izany zay hatramin'izay dia nenjehan'ny olona hoe ialahny ray mampirisika ny olona anompo sampy, mampirisika ny olona ilalao tapakazo, mampirisika ny olona ilalao voankazo, nefa fiainana gasy efa hatramin'izay zay tsy nisy olana mihitsy zany. Ary nanao an'izany le gasy hatramin'izay voatazona foana le mahagasy azy. Inona le mahagasy azy? Le fototry le fihavanana, fototry le fahamarinana, fototry le fatahorana an'Andriamanitra. Tainomba mivadika tsisy maka, fihavanana sy firaisankina. Ny dinapokon'olona, dinapokon'olona zay mbola izigizinika foana io rafitra dinapokon'olona io. Tsy fantatra moa reo vintsika vao tonga amin'izany indray, miandry an'iza ho tonga amin'ny toerana vao tonga amin'izany indray. Fa io rafitra dinapokon'olona io ny tena rafitra tokony asosy hatsara indrindra ny tany. Code pénal any ambany ny droit coutumier. Zany hoe ny lalàna ara-pomban-drazana no mibaiko, lalàna ara-pomban-drazana no mitondra. Tsy mahazo miditra ny zandarima, tsy miditra ny pôlisy, tsy miditra ny mpitsara, tsy miditra ny mpisolo vava raha vao miasa ny rafitra dinapokon'olona. Fa ny anjara asan'ny reto dia izay eloka lehibe eto amin'ny firenena no anjarany. Fa misy le rafitra dinapokon'olona kely mifehy isaky ny fokontany ao, isaky ny toerana rehetrarehetra ao, efa hatramin'ny andron' Andrainampoamerina zany no natao. Toy izay Andrainampoamerina hoe raha vao vita anareo any izy dia efa tsy miditra ahy, fa zay tsy vitanareo any izay vao hoe takaty. Izay no tokony ho izy. Zany hoe ohatra zany hoe tsy azo atao ny mitondra osy eto amin'ity faritra ity. Ohatra izao iny Ambohimandroso iny, iny lalana Ambohimandroso azo lava sy ny faritra rehetrarehetra iny izao. Raha vao mbola vakina karatra io le maka karatra io tompoko dia fady osy io. Ary misy tanàna mbola tena masika be amin'izany satria mbola velona le loha rano hitoeran'le vazimba kely mihahan'le tany. Iny nisy avandra be ary tao Ambohimandroso ary tamin'ny herinandro. Avandra be izay nahazo sary tena manoatra noho ireny efa lanezy any an-dafy ireny mihitsy. Lay izy moa fahavoazana ka tsy azo hoe hifalifaliana mijery azy. Nefa mijery an'le sary a, ohatrany hoe tsara rafitra kely ery. Rakotra tanteraka mihitsy ny faritra Ambohimandroso manodidina iny tamin'ny herinandro. Raha mijery nefa tsika zany raha atao hoe reny no havandra voajanahary, tsy resy lahatra loatra. Tsy resy lahatra loatra hoe reny ve dia tsy ho hitan'ny mpanahody havandra. Ary efa fotoanan'ny fambolena izao, reny ve dia tsy ho hitan'ny mpanahody havandra. Ny afatra le ranondranony ihany, ranondranony ihany ozy le mpanahody havandra. Ahoana ny tsy hahitany an'iny? Fa mety tsy havandra voajanahary. Fa famaizana angamba ozy a, ialako ny lainga, ialako ny fitaka aloha fa fomba fijeriko mahitsy fotsiny izay. Satria fa maninona ary ny tao irery? Maninona ny tao irery fa tsy tonga dia naharakotra faritra maromaro ilay izy? Toy izao hoe sanatriavina ve nisy olona nitondra osy indray nandalo teo amin'io faritra io? Sanatriavina ve nisy nanota indray ve ilay loharano ery ambony Antsinanana ery?
Ohatra izay le zavatra misy. Dia izany izany izao rafitra dinapokin'olona izany no mifehy an'izany. Hoe mifehy eto amin'ity tanàna ity hoe eto dia tanàna fahadiosy ka izay tratra mitondra osy eto tapahana ny tendany. Dinapokin'olona izay. Dinapokin'olona izay. Ka raha izay dinapokin'olona izay tonga dia tsy azony zandarima idirana izany. Tsy azony lalàna idirana izany fa izay ny rafitra dinapokin'olona mahasosy mahatsara an'io tany io mampiety an'io. Ka tokony ho izay no anjaka eto amintsika fa le antsika moa lasa any amin'ny tsovoto izy amin'ny manaitaina rarana indray izay olona mampiatra an'ilay rafitra dinapokin'olona enjena dia samborina. Inona moa izany le fandriam-pahalemana andrazantsika hiatra eto rehefa tsy izany le zavatra mipotra e? Inona fandriam-pahalemana antenaintsika ho avy eto? Firerinandro tsika izay nahita foana andro atoandro be misy ro lahy tonga dia manambana antsy any anaty bisy. Manambana sabatra be any anaty bisy eny an-dalana andro atoandro be tonga dia manendaka dia ny olona rehetra mijery fotsiny. Fandriam-pahalemana inona no andrasantsika antenaina amin'izany raha tsy rafitra dinapokin'olona amin'ny fehan'izany? Hiandry an'izy tsika. Hiandry an'izy tsika. Raha hitentsika hoe hiandry ny tafoko tsika izay mikarakara an'io zavatra io. Hitantsika tsara ihany ny zava-misy eto an-tanàna e. Manahirana ange. Fa ny fifehezana ny reny amin'ny antsipiriany. Oviana zao nisy an'iny lohan'olona tapaka iny moa naseho sary tao dia hiteo ilay olona nanapaka azy. Fandriam-pahalemana inona no andrasantsika eto? Dinapokin'olona no tokony hifehy an'ireny zavatra ireny. Ny ezaky ny saika hamerina an'izay nge hoa misy an'ilay boky izay ihany hoe nahoana no vondrona ho fokon'olona antsika. Fotokevitra Ratsimandrava nentin'ny Ratsimandrava teo amin'ny fitondrana mihitsy moa izy. Fa nisy natsikaritra ilay fomba saika ho ataon'ny Ratsimandrava tamin'izany fotoan'izany. Dia vao niakatra Ratsimandrava dia iny ilay nirainy nanahary hoe tsy hamperinandro dia o nisy ny tifitra o maty. Satria izy sao dia tafaverina amin'ilay hasina mahizazy ilay gasy. Inona ilay mahizazy ngasy? Io ilay rafitra fokon'olona nataon'Andrianampoinimerina. Tany amin'Andrianampoinimerina ange nisy karazana menakely sy topo menakely be da be nge fa napetraka isam-bohitra isan-tanàna e. Izany hoe Andrianampoinimerina mitovy amin'ny ohatrany hoe filoham-pirenena. Fa misy rafitra kely eo amboniny hoe miala amin'ny ray dia telo. Miala amin'ny telo dia dimy na fito. Miala amin'ny fito dia ny roa ambin'ny folo. Dia tonga ary amin'ny enina amby telopolo. Dia tonga ary amin'ny roa amby fitopolo. Dia jereo fa rafitra efatra any amin'ny andron'ny Moïse izany raha mamaky baiboly tsika. Rafitra efatra amin'ny andron'ny Moïse izany. Ao amin'ny Moïse koa dia misy an'izany hoe roa amby fitopolo lahy vady tany natao napetraka nampandry fahalemana an'le vahoaka. Dia ny ena nisy enina amby telopolo, dia ny ena nisy valo ambin'ny folo, dia nisy roa ambin'ny folo, dia nisy sivy na tsy nisy sivy fa fito, dia dimy na telo, dia izy tompony izy rery. Ohatr'izay ny tokony ho fandehan'io rafitra io. Ka reny izany mba isika ilay ao anatin'ilay tanàna manko no mifankalala. Isika ao anaty tanàna no mifankalala hoe ranony iny zanak'i Anina. Nanakan-dalana tatsy, ranona nanakan-dalana tatsy, fantatra eo amin'ny fiarahamonina izany, dia voriana eo amin'ny fiarahamonina mihitsy. Hoe inona ny tokony atao amin'ny ranona fa ranona dia tratranay nanolana vehivavy kely tarihy. Rafitra dinapokin'olona izany. Fa izany raha vao entinao amin'izao vaninandro iainantsika izao mantsy, dia lasa misy mikolokoly, lasa misy mahitahita. Inona zavatra tsy vita lalay? Teny mainty mivadika fotsy fidinina lasa fiakarana. Wow. Ohatr'izay io. Satria mandeha ilay totondro vola, mandeha ilay mifakafakalala olona, dia lasa misy tsy mety ilay fandriam-pahalemana, lasa misy manjaka be dia be ny dalo, ankoatra ny efa dahalo ambony latabatra. Ilay dahalo miafina endrika amin'ilay harena miosin-draha. Tadidinareo ny tantaran'ny Meva. Tantara boky efa taloha be izany hoe ilay harena miosin-draha. Ankoatra n'ilay tana miosin-draha, misy tana miosin-draha izay koa ny mille personne. Fa ilay harena miosin-draha indray tantaran'ny Meva sy ilay lehiben'ny Jolahy. Plaza ohatr'izay izany le fandehan-javatra eto amin'ilay firenena. Le gasy taloha nefa le tenentsika hoe mbola nanompo sample nampiasan'ilay tapakazo ilay vovokazo kely mba nanentanako anareo mba hampiasao fa mahasomahatsara ny fiainanareo. Lazainareo fa mpanompo sample olona mbola nahatazona izany hoe rafitra fihavanana, rafitra firaisankina, mitabetsy lanin'ny mamba, izay miova fitana lanin'ny voay, izay miova fatsakana vaksiny. Nahatazona an'ilay tainombo mivadika tsisy maka. Izao lazaina fa andro mazava efa tonga izany vahiny avy any ivelany izany nitondra ny baiboly, nitondra ny fahamarinana, nitondra ny fahazavana, dia nefa iny ao am-piangonana aza misy mangalatra, misy pastera aza manolana, misy mpitondra fivavahana firifiry ireny tratra amin'ny asa ratsy ny afera maloto. Tsy aleo ihany ilay tamin'ny andro maizina fomba gasy kely raha izany no resahana.
Ao ampiangonana petrôly baiboly ajanona eo mipoketra andana makery aloha ery matra komiona manatitra rakotra tsy hita eo miverina eo anao nefa ao ampiangonana. Ao ampiangonana zay verina fa hoe tranon'Andriamanitra hitoeran'ny fahamarinana rehetra sa zay ve aloha hoe tsy ho avy antsony marina fa ny mpanota ibebaka dia mbola mpanota ireo. Dia nalain'ilay poketra sianina satria tsy tapa-kevitra ibebaka indray ve izy dia lasa izy noty. Azonareo angamba ilay zavatra tiako resahana. Ohatraohatra izay zany ilay rafitra tokony hitondrana an'ilay tany zany hoe rehefa nampiasa an'ilay vovonkazo sy ny tariny rehetrarehetra mbola ao foana ihany ilay fahamarinana vao petraka. Noho ny navadika savony izy amin'izao fotaona izao, io nareo fa mampiasa nefa io ihany io. Io ihany io. Dia zay rehetra tenenako teo mba miezaka miara-miaina amin'ilay fiarahamonina tsika. Dia azo atao tsara tsisy olana mihitsy iny ny savony efa navoaka indray namidy taminareo indray ny savony dia ampiasao finaritra e. Mitondra soa anareo ireny. Miezaka miaina ao anatin'ilay vanim-potoana ozy atsika. Tsy isika mihitsy ilay andeha ila voatsiary hoe naniry vorona tsara feo akanjo no ny tonga tsy tiana hoenona, naniry lamba tsara soratra akanjo no ny tonga tsy tiana ho tafiana. Ankoatran'izany jereo a, efa be da be zao ilay gasy mahay manamboatra fitaovam-piadiana. Ianao nge raha midina any amin'iny faritra tsimotsimo iny zany ianao, tena amidy eny an-dalana tsy misy enatra mihitsy ke sabatra be ohatra zany e. Reny point niara-maranitra be reny e, amidy eny an-dalana tena lanjainy eny mihitsy tsy ohatrany hoe tsy misy olana mihitsy. Zany hoe zany raha mba reny zany ny tohanan'ny fanjakana ny olona mahay an'ireny fa tsy enjehana sy samborona ny olona mahavita basy gasy tokony tohanana le olona. Raha mba tohanan'ny fanjakana reny olona ireny zany fa tsy enjehana ho lasa fahavalom-pirenena, tokony handroso tsika mba efa mba nahavita fitaovam-piadiana ho antsika eto fa tsy dia hanafatra foana, hanafatra foana, hanafatra foana dia hiala vola foana. Fa raha ireny mba tsara tohana avy amin'ny fanjakana, karazan'olona leader ireny eto amintsika, olona tena mpitarika tonga dia hoe tena ao satria izao mety taletany koa nge io e. Kinona moa tsy mba hanohanan'ny fanjakana azy, mba fitsinjovana an'le gasy samy gasy le magazy antsika zany any amin'ny firenen-kafa. Tompoko dia teneniko tsara aminareo a, reherehan'ny fireneny ny ananana olona ohatran'izany. Eto aminy atsika potehany zany, enjehany zany, samborony zany, hazainy zany, gadrainy zany, amoronana ny tia tsangatsiamanorana rehetra tia afahana managadra azy sy mepanga azy. Kanefa zao jereo tsara zay avoaka anareo ka mbola tratra dia ozy nareo hoe mpamery keloka. Ny zanany azy efa mahay an'ilay izy, le fitaovana rehefa ampiasany efa ao. Manina raha mba homena fitaovana tsaratsara kokoa azy izy mba hamokatra ho an'ny tanindrazana, mety mba miova hatramin'ny sainy ange satria izao ny anaovany an'io tompoko dia ny tsy fananany. Ny tsy fananany no anaovany an'io dia lasa izy mandeha manafika. Fa raha mba nitohananao izy velona mivady aman-janany, izy indray ny taonany manafy namany rehetrarehetra hoe ô zalahy andao amboaritsika marina ty fa tena tsika indray zao efa ny fanjakana indray no manakaramantsika dia tena amboaritsika mihitsy ty mba tena ho lasa loharanom-pirenena, loharanon-karena eto amin'ny firenena. Jereo tsara zao ny israelianina navita an'ireny baly perseuse tonga dia firy ny alavany ireny, narindrina mafy ohatra ny ahoana voalavany miketrika izy ao amin'ny taniny. Dia antsika ve ohatra dia raha mila an'izany ve antsika efa isy ady raikitra dia hanafatra any amin'ny israelianina ve nefa ny bandigazy rehetra? Inona zany ny antony anaran'ilay olona kosa e? Zany koa zange mba tsy hanomezana tsiny an'ilay hoe lasa any an-dafy ilay olona amin'ny farany satria mahatsapa izy fa diso firenena. Diso firenena satria izao zay zavatra rehetra mba voaketriky ny sainy eto amin'ny taniny notrandrahan'ny eritreriny tamin'ny fomba dio ary notadiavany vola taminy mba fahaizany manao azy nentina nanenjehana azy. Mbola anisan'ilay nitenenako foana hoe ny tena trondro vavety zay tsy hita raha tsy amin'ny rano lalina tsy mba mety tratra fa le pirina kely voafoy atody maly sy fako maly foana ireny voasambotra ireny. Zany angeny eto amintsika ireo olona e. Zany le eto amintsika dia lasa izy mandeha manitatra ny fahalalana ny velany. Le vazaha koa misy raha tsaina tsy vanina satria nahoana? Alaina ianao hiasa any aminy dia giazana ianao tsy mahazo mivoaka any. Midy ao anatina laboratoara iray ianao dia arahamaso dia efa mena trano manokana hitoerana dia ao ianao sy ny vady aman-janaka ao dia tsy mifamezivezy amin'izany izy, tsy mampaninina azy mihitsy miala vola be ho anao amin'izay fiainanao ao. Dia alaon'ilay olona makany satria ao izy velona, ao miaina tsara ny vady aman-janany tsy misy zay mahahory azy, ny rondohan'ny manontolo no miasa ao satria eto amin'ny taniny izy voaenjikenjika sady voaenjikenjika no voaendrikendrika. Raha mba miezaka zany ohatra zao hoe
Hoe any ve dia tsisy olona izany ohatra mba miketrika ohatra hoe manamboatra antibalina vita gasy. Dia mbola andeha hitomany randrana manendrika ny hafa ve tsika raha mba misy gasy kely mba mahavita an'izany? Fa misy koa moa izany dia vazaha ho ratsy saina. Misy olona ohatra an'izany teto an. Olona tena savant. Savant no nilazana azy. Izany hoe olona tena nevaram-pianarana. Ny tena mpahay. Ny tena mpahalala. Ny tena tompony ketrika sy ny atidò. Fa inona no nataon'ny vazaha? Tsindro ny zavatra tsy mampiteraka. Tsindro ny fanafody dia lasa tsy manaranaka iny. Maty ny taletanao iny fa zao ianao ampiasainy ao amin'ny taniny. Ny somaromaro izy teto. Ampiasainy ianao ho an'azy. Dia ketrehany ny zavatra rehetra hainao dia alainy, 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 alainy. Azony ireny fa ianao ny tsindro ny fanafody tsy mampiteraka. Dia tsy manaranaka any amin'ny taninao iny. Ianao vao mitady ody. Dia tambatambaza ny vola be aloha ijanona. Rehefa tena tsy manaiky fa tsy maintsy ody dia ampinana ny zavatra mahafaty afaka embolana fito volana. Dia ianao aty tsy mieritreritra intsony hoe ilay tany an-dafiny nahafaty. Jerevo amin'izany ilay ara-tsitsain'ireo. Ary ireo frantsay ireo mihitsy. Ireo no tena tompon'ny ara-tsitsaina. Ireo frantsay ireo no tena tompon'ny ara-tsitsaina. Mbola iresahako kely ny resaka hoe fanjanahana hoe tsika zanatany. Nino zanahana ozy a. Nino zanana dia hoe natsangana ho zanaka. Natsangan'ny frantsay ho zanana izany Madagasikara. Nahatonga an'ilay fiteny hoe la frantsa reny malala antsika tamin'izany fotoana izany. Inona ary izao ilay noraisintsika taminy? Satria raha zanakantsika dia tokony mandova. Inona ary ilay tena nilovaina? Inona izao ilay tena nilovaintsika taminy? Hitentsika hoe ny fotodrafitrasa be dia be sy ny any ito izy hoe ratsy frantsay ny teo fa hafa. Dia teo daholo ihany ireo fotodrafitrasa ireo. Mety mbola tsara lavitra aza. Akaiky kely fotsiny ity. Na ny anglisy fotsiny aza ny nanjanaka antsika tena amin'ny tenanareo fa efa lasitsika ohatr'izay. Mba jereo daholo nge izay zanatany frantsay raha mba nisy tafavoaka. Iza ny zanatany frantsay mba lasa? Fa nitrotra daholo amin'izay ireo taty aoriana. Jerevo ireo nataon'ny afrikana ireo. Nitrotra daholo amin'izay taty aoriana satria nanompoka ny sokatra ny masony hoe andriamanitra fa ahoana marina ozy izany ty zavatra manjohana ity. Dia nitrotra ny olona. Tsika gasy mbola lalina dia lalina ilay toromaso. Mbola fonoka tena matevina misy angamba ny hazo ny tao ambanin'ny alika. Fanaovana fonoka manko izany ilay misy alika matory dia alaina ilay zavatra ao ambaniny ka raha tsy taitra io alika io dia mety ny fonoka. Raha taitra io dia ajanony fa tratra ao anao. Dia izany ataoko hoe zavatra matevina mihitsy angamba nisy nahazo tao ambanin'ilay alika matory dia izay no nanaovana fonoka tamintsika gasy. Fa tsy tonga saina amin'izany tsika hatramin'izao. Tsy mahatonga saina antsika izany hatramin'izao. Hoe la frantsa tena loza ny eny zavatra nataon'ny frantsay tamintsika loza. Raha anglisy nanjanaka antsika jereo daholo ny zanatany anglisy. Jereo ohatra afrique du sud. Jereo rwanda. Raha niady be izay nisy tany rwanda. Reny ady poko tena faran'izay tena ienjana. Nampiady ny fokon'ny tutsi sy ny hutu. Efa ankoatran'ny lany tamingana izy mianakavy izao aiza rwanda. Jereo afrique du sud. Afrique du sud izay tsy fantatro na efa tafiditra ao anatin'ny puissance mondiale mihitsy na efa andalana makany anatiny izany. Izany ny zanatany anglisy. Izany hoe ny anglisy raha maka dia ny arenanao fotsiny nalainy tao dia ny lamina izy. Izay no nataony. Fa ny frantsay dia izao le maha olona anao mihitsy no mpitehy amin'ny voalohany. Dia io tsika hatramin'izao io te hanompo vazaha. Te hanompo vazaha satria nahoana? Le bebe kely ny zanakitsika ketrehana lalana andeha ho any an-dafy. Hanompo vazaha izany. Tonga any an-dafy any ilay zanakitsika tsy mety hoditsony eto an-tanàna. Hiasa ho an'ny vazaha izany. Izay mahay zavatra kely rehetrarehetra any tsy mety mba hanoro hevitra koa ampivoarana an'ilay tanintsika ity satria efa toe-tsaim-bazaha koa ny azy. Faty ve sisa voaterina ity? Samy mbola hisafidiny fasam-bazaha any koa. Amin'ny fomba rehetra amin'ny andavanandrom-piaina antsika isika dia mbola manompo vazaha. Ohatra ny hoe tsy olombelona izany raha tsy mahita ny frantsay kely. Raha tsy somary mahay miresadresaka amin'ny sipikipiky kely ianao tsy ohatra ny olona tonga dia koatany latsaka ambany be tsy nahita fianarana. Raha tsy somary miaingitraingitra kely ianao amin'ny resaka fahaizana ny fomba sy ny sakafo mba zasy ny tariny dia ohatra ny hoe dia tena olona farahidiny takapa be avy any an-tanàna.
fa raha antsika ny maimba mitrandraka kely an'ilay antsika mba maneho kely an'ilay antsika eo anatrehany ka malalaka ihany koa ny fanampian'ny fanjakana antsika eto amin'ny tanintsika miratra amin'ny mason'ireo vazaha ireo miratra amin'ny mason'ireo ary tapidalaka lay ohatra ny sokina nanany bato ireo manitra ambonin'ny arena ilay madagasikara raha ny arenantsika rehetrarehetra eto mbola tsy resaka an'izay mbola vo any a fa hatreto dia mbola odim-boasary ro zay angamba ny arena efa nivoaka any fa ny tena hasom-boasary mbola ao anaty tany ao ny fanajana ny fomba ny fanajana ny fanao fanajana ny fady ny filoloavana ny hasina zany rehetrarehetra zany dia ampiazahontsika an'ireo tsy misy gasy tokony anitra zanytsika raha ny resaka andramena ny resaka volamena ny resaka vato reny zavatra rehetra hoe misy hoe volamena vadikako roa tamby moa zany tatiorina lasa manahirana e raha ny arena rehetra zay efa nivoaka nakany ivelany na ny hazo sarobidy na ny vato sarobidy na ny arena sarobidy zay efa nivoaka tany ivelany no sandaina sy ny fantarina ka nataon'ny fanjakana malalaka ny famoahana azy dia tena namidy ary nentina nampandrosoana ho antsika gazy teto ny vola efa lasitsika fa zao ti tena ny betsaka ny ti tena ny betsaka eto madagasikara fitiavany tena ny betsaka trandraka telo olona telo zay mitady antso mitady anambaka dia tena nisy tokoa no nitady antso dia tena nanambaka nanao kely fakakitay beba nanao didiky felehibe nanao kely tsy mba mamindro tena orony tany daholy anazy relina izy dia le gasy kely rehetrarehetra eo ihany aloha eo ihany aloha ary zay mitady hitrotra ho aiza ny an'la mpansavy ny tangin'olona ho aiza eo tena ozy laza ohatra zay le zava-misy fa raha mba tena natao malalaka ny famoahana an'ireny arem-pirenena rehetra ireny fa tsy natao an'ny tombontsoan'olombitsy na olo-tokana na eo amin'la resaka volongita amin'ny fandrayteno sy akondro mifanafindravina mino aho fa tena efa namiratra ny fiainantsika gasy mino aho fa efa namiratra ny fiainantsika gasy efa tokony hipetraka ny hoe euro ray ariary zao ntsika ny euro ray ohatrinona ty amintsika dimy arivo amin'ny ariary efa any amin'ny dimy arivo amin'ny ariary zao ny euro ray latsaka kely raha latsaka dia mbadin'io nge zany satria nahoana noho ny fitiavatenan'olombitsy foana ihany io tsy mijery an'izay tena hoe ahasosy ahatsara fa kobaka mbava sy balarora fotsiny la mody hoe ty tanindrazana zay mbola hitenenako foana ihany hoe raha fitiavatanindrazana ny tena ho resahana ny asiny ty tany ty mihitsy hanozonana ny faramandimbinareo any jereny e ny asiny ty tany ty hanozonana azy hoe zahay raha angorokarena ka hivarotra tanindrazana ka anao an'zaozao zao aza misy vanina eto ny taranaka faramandimbiko rehetra fa raha sahan'izany izy a dia mendrika niza niza ho eo afaka taona maromaro any arina any a zay mbola ho eo rehetra rasahan'izany hanozona ny tenany sy ny taranaka faramandimbiny eo amin'io vadimasonao mamasiny io fotsiny mety efa lasitsika gasy ohatr'izay le firanotsay manjanaka tonga dia ny no maha olona anao mihitsy ny mpiteny mifantaro kely tsara fa nisy an'ireny karazana mission congo belge reny a tantara daholo zany anisan'ny natao nanirahana ny missionera ho aty amin'ny taniny mainty hanjanaka sy hanandevo ny fanahany fa rehefa azo ny fanahany azo azy ny arenany zay nge le kajy e zay le nyresahako hoe la bible avant le canon io la bible avant le canon io ny baiboly melohan'ny tafondro zay efa nandemena moramora ny sainao tao aloha hoe aza mifikitra amin'ny zavatry ny tany aza miany ireny ety an-tany zay lany ny koroka sy ny kalalao jehovah ny ady finareo angino ny aza mamaly ratsy ny ratsy efa nylemena tamin'izany mihitsy aloha na le mitanteraka andao ndray asiana kofesy hitantarana hoe iza ny mitady hitrotra sofirano araiky fa nanota za ohatra ny tena namony vazaha maly nanirikiry ny anyno dia mivoaka daholo nay ny tsyambaratelo zany ange le rafitra napetraky ny vazaha teto re olonae mikaroatsika tantara fa sao tsika koa mbola matory e zany le izy dia nivoaka daholo le tsy ambaratelo rere dia ozy amin'izay ny vazaha fininafy moa zany ny tena sekre anareo reto a zay manaja zavatra ohatra an'izao mitandrina ny andro ohatra zao zay a mba dia tsy mahazo mihinana an'ity zay dia any tsy asandeha volo zany aza mifikitra amin'ny zavatra zao tontolo zao ah a mba ny lanitra any amin'ny anina tsinjovina mba ny fiainana rahatr'izay tsinjoviny fihina le fiainana rahatr'izay
tamin'ny gasy tsy misy ny afobe tsy misy ny paradisy fa tsotra fotsiny nanao ny mety ianao teto amin'ny fahavelomanao dia mibaby ny tody tsara ianao sy ny taranaka ao aorianao amin'ny fitsingerena nateraka indray nandre incarnation anao iny le karmana karamana hoe tody ny zavatra natao raha ny nanao ratsy ianao dia tsy hovanina ny taranaka faramandimbinao fa tsy maintsy hivaly amin'ireo ny nataonao rehetra zay ne ny gasy ny atao hoe afobe na paradisy fa tsy misy an'izany hoe zavatra tsy hitamaso zany dia visavisaina hoe zany andriamanitra any dia rangah bebe volombava be a manao akanjo rebareba be a dia mitondra tehana dia ny devoly a zavatra ohatra ny olona ihany izy fa misy volombava lava be a dia misy tandro ny akoroa dia misy rambo ny ohatra ny omby a dia mitazona lefina misy telo ny lohany lasa zany manko le sary an-tsaina andotoana ny eritreritrtsika isan'andro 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 fa tsy misy an'izany devoly sy afobe siny inona zany lasa fampitahorana la izy fampitahorana la izy nefa fikangoroana karena fotsiny nanaovan'ny missionera andreo tamin'ny tamin'le mission congo belge tamin'le mission congo belge ka roa izay tantara zay dia vakiora ohatra hoe tsy mihinonareo a misy orona tsara mihitsy la izy dia misy boky efa miparitaka petsaka tsy voaboky tateoriny zany fa boky efa tamin'izany fotoana zany tany amin'ny taona roa amby valopolo sy valonjato sy arivo tany a ny tany a tany a congo fa ny tatia madagasikara sy ny manodidididina kely ny afrika dia jereo tsara fa efa tany amin'ny taona valo ambe folo sy valonjato sy arivo tany izy io ny nanomboka ny ainga mba hampieritreritra be nge re olona maheno an'le hoe tantara inona le nahatonga ny missionera tonga teto i Thomas Bevanina sy David Jones dia ozy hoe tao a Maurice zahay zareo io mitantara manoratra amin'ny rakitra io a tao a Maurice zahay ozy dia nanofy dia misy nosy kely ozy tazanay eo ampitandrefanay hitanay eo anatin'ny nofy dia ny zavatra tenenina anatin'la nofy ozy a dia mahita olona maromaro zay manolotra tanàna manao ohatra an'izao ao amin'io nosy kely io dia miteny hoe mempitamaka tia Madagasikara vonjeo zahay iada mangoraka zany hoe dia mba tantara azo oetreretina ny fitombenany zany e nosy kely mbola tsy hitanao maso tsy fantatra koa reo na misy na tsisy dia ianao ve dia hanofy an'izany hoe misy tany aho dia misy olonao dia nanofy ianao niteny taminao le olona hoe vonjeo a ty mempita ty dia vonjeo zay tsy zay marina koolona zay zavatra ohatra zany io dia nanompoka an'le mena sy nompotehana ianao dia zao isika gasy tena fatrapanajarazana fatrapitandro an'le fahamarinana nanompoka amin'izay nompotehana dia nyresahana an'le hoe devolo ny razana ny endohana aza mikitikitika an'io fa fanompotsampy io asa devolo io overy any amin'ny fary mirehatra afo nareo any misy fitomaniana sy fikotrohanify tsy voavontsony nareo fa ohatrazoatra pe dehibe ny zavatra nandehamena an'izayntsika atao ary rehefa tratra tamin'n tsy mety nataony izy dia zay amin'izay le tenenina hoe ze ny tenenina ze efa voasoratra ihany ny taterahanareo ary zay voalaza fa tsy ataonay any an-dafy ange hoare olo za tsy mampirisika anareo aza misy makany am-piangonana so dia misy diso fandray mifandaharako sy ny resako a fa manokatra fotsiny an'le fomba fijery ah hoe ohatra zao tsika gasy talohan'ny idirany dia zao izy tafiditra firinjato taona teorina ohatra zao tsika gasy dia anjaranareo mandinika firipolo taona zay nanaovana an'izany hoe fivavahana ho an'ny firenena lamesa imbonana ny firenena firaisam-pinoana ho an'ny firenena zavatra rehetrarehetra ho an'ny firenena mbola eto ihany la firenena fa raha nentina tamin'ny lalàna ny tany io rafitra dinapokon'olo ohatra efa ny laminy io tsisy sangarika ny teo na ray aza satria tonga dia zay tratra dia manidina ny lohany miala teny amin'ny tendany ohatra zay zany le fombafomba kely nytondrana an'le zavatra misy ka raha nentina tamin'ny lalàny tany io ah efa nety tsy mitaona ny olona hoe aza mankany am-piangonana fa mijery fotsiny ah hoe manao fitsika fikaroana fa na amin'izao vaninandro ainantsika zao aza ny any an-dafy any ny olona mankany am-piangonana zany tena efa le zoky olona be efa le olomody raha ny tena tanora mbola afaka miketrika tsy misy mivaky lohan'izany makany zany satria samy malala fa ny atsemboan'ny tavanao ny hinananao zy baiboly ary ngiazy miteny hoe toto varimbazimba zay sy mitoto tsy mihinana tsy ny vavaka zany ny mampanan-karena anao misy olona miteniteny anao fotsiny hoe ataova mivavaka ohatra ao fikira mafy amin'izao ataova mivavaka ohatra ao dia mety fa tsy mety zany io fa raha tsy miasa ianao tsy lasa io dia ozy ndray ny sasany hoe andriamanitra tsy manampy zay tsy manampy ny tena ny ekeny zany fa le fanampianao ny tenanao dia ny fanajanao ny maha izy anao aloha voalohany indrindra inona le maha izy anao no arian'andriamanitra ianao ho gasy eto amin'ny firenena gasy eto amin'ny tanin'ny madagasikara dia ny fanajanao an'izay aloha ny fifandraisanao voalohany amin'ilay andriamanitra ary ny gasy dia efa nino an'andriamanitra hatramin'izay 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 ary andriamanitra dia any ny gasy rery tsy misy n'iza n'iza manana an'andriamanitra fa tsy ny gasy raha misy olona miteny hoe manana an'andriamanitra dia tokony ho gasy izy fa andriamanitra no hanyny gasy tsy misy firenena miteny hoe andriamanitra manera-tany afa-tsy ny gasy
Dikan zany baiboly izay tsianika dia tsy misy andriamanitra ao. Atao ve Jehovah na Yahweh na Jesosy na tsy fantatro. Fa aza misantoka anarana fa andriamanitra dia efa nivavahanika azy hatramin'izay. Efa nivavahanika azy hatramin'izay. Dia miantso ny gasy hoe ao izy andriamanitra pahary sy mpamorona ny zavatra rehetra. Andriana nahary nahary ny lanitra sy ny tany. Nahary ny olombelona nahary ny biby mamorona nahary ny zava-mananaina isan-karazany. Nitohizan'ny taolana ny tambaran'ny nofo ny koriana'ny ra. Izay ilay andriamanitra efa fantatry ny gasy dia io no anarany andriamanitra. Fa tsy avintsika dia teny hoe Bouddha koa andriamanitra, i Jesosy koa andriamanitra, i Shiva koa andriamanitra. Fa raha ohatra izay dia ohatrany hoe i Joe Biden koa filoham-pirenenantsika. Azonareo tsara angamba. Fa ilay andriamanitra dia antsika gasy manokana. Tsy misy firenena miantso an'io afa tsy isika. Ny dikan'izay ny gasy mbola manaja ny fomban-drazana no manana an'andriamanitra. Fa tsy ny gasy efa nivily lalana nanaraka finoam-bazaha. Fa ny finoam-bazaha dia efa nanana ny anarana indray izy avy any. Ozy hoe izao no ilay misy ary Yahweh no anarako mandrakizay. Dia atsovy hoe Yahweh na atsovy hoe Jehovah na atsovy hoe tsy fantatro El Shaddai sa izy atsovy hoe Elohim na tsy fantako. Na atsovy hoe Jesu na tsy fantako. Fa aza tononona amin'ilay hoe andriamanitra. Fa izay manko ilay olana amin'ilay resaka dikateny. Ny resaka dikateny dia nentina ny lalao an'ilay fon'olombelona dia ohatrany hoe le gasy efa nino an'ilay andriamanitra, nosoloan'andriamanitra le anarana tao anaty baiboly. Izao zao ny baiboly mivoaka farany amin'ny dikateny zao efa tsy misy Jehovah intsony. Fa efa tonga dia andriamanitra avokoa. Taloha nefa mbola nazava ilay hoe Jehovah andriamanitra Israely. Angamo anao Israelianina. Fa raha namaky an'io tsika hatramin'izay dia mazava izany soratra anto hoe Jehovah andriamanitra Israely a. Kanefa ianao gasy. Mazava zany fa tsy natao anao izy. Fa samy manana saina izy a, samy mandinika ny zavatra eritreretiny. Farany indrindra, amaranako ny fandarana. Teneniko ity zavatra ity fa nresahako izy ity ny fotoana efa ela be. Hoe indraindray misy karazana teny tsipotsiponin'ny olona entina andresena lahatra anao aty Madagasikara, aty amin'ny tany mahagasy anao. I Paoly tompoko raha nanoratra dia mazava tsara ny epistilin'ny masin'i Paoly apôstôly fa ho an'ny fiangonana 400 any Azia. Tsisy dirany kasa mihitsy. Mazava tsara vakio tsara fa izay mivoarakitra ao. Epistily nosoratan'ny masin'i Paoly apôstôly ho an'ny fiangonana 400 any Azia. Ry malala manoratra aminareo aho satria izao izay ny ao. Dia mazava tsara izy nefa lasa vakiana aty Madagasikara sy entina hananarana olona aty sy entina hoe izay ny tokony hoety. Misy teny izay aho tsy tadidika izay na ao amin'ny taratasin'ny masin'i Paoly apôstôly ho an'ny kristianina tany Efesy. Tany Efesy. Inona moa ny dirany gasy amin'izany? Ao anatin'ilay teny io dia misy hoe fa milaza marina aminareo aho fa raha io fomban-drazana raha anareo io dia ratsy. Dia misy pastera mitory teny aty Madagasikara dia izany ny vakiana aty hoe io fomban-drazana raha anareo io dia ratsy ozy. Nefa ilay izy mazava tsara hoe ny vaky teny masina horenesintsika androany, vaky teny masina voalohany, taratasin'ny masin'i Paoly apôstôly ho an'ny kristianina tany Efesy. Nefa ianao etsy Ankorondrano, ianao etsy Ambodotsiry, ianao ery Tanjombato. Ianao eny Ambohijanaka. Inona moa ny diranao amin'izany? Paoly sy ny Efesianina no miresaka. Dia ny vahoaka Efesianina no mibedesin'ny Paoly hoe fomban-drazana raha anareo io dia tsy izy. Ratsy eo anatrehan'i Jehovah Andriamanitra io. Vahoaka Efesianina ny tenenana izany. Maninona izany vakiana aty Madagasikara? Izay fotsiny izy a. Tsy hatra ohatra ny jabora manify a. Lavalava kely no fampiresahako taminareo teto mba lohahevitra kely neriko nanaitairana antsika izany hoe le maha izy azy ny gasy arabaky teny amin'ilay tena fijoroana mihitsy izay a. Anjaran'ny tsirairay ny mandinika tompoko elako tsiny elako fondra tia mpamaranana ny fandarana. Raha mety nisy teny nandratra, raha mety nisy teny nahatafitohina fa izay no heveriko mba mety hoe nahalaza azy nahintsihintsy kokoa. Atsipiny tady atandroko ny omby, atsipiny tena ny ampony malala. Raha teny napetrako tamin'ny hazo, tompoko ny hazo mora boboka. Teny napetrako tamin'ny vato, ny vato mora mikoro. Teny napetrako tamin'ny tany, ny tany betsy miteny. Raha teny napetrako tamin'ny hazo, ny hazo ihany koa mora boboka. Teny napetrako tamin'ny bozaka, ny bozaka mora mirehitra. Fa teny napetrako tamin'ny olombelona, manatsaina andiniana, manam-panahy an-dalàna. Mirary ny sosiny tsara amintsika mianakavy any anivon'ny tokantrano. Manao ny soavatsara tenin'Andriamanitra dia mpamaranana ny fandarana. Mankasitraka ny namana teknisianina ihany koa izay miara-manatotosa aminay tolotra izay tsy adino foana mihitsy satria tena rahalahy miara-mandavy rahary isan'andro eto a. Amin'ny herina ny takan'izao indray, mirary ny somirary ny tsara indrindra tompoko. Mandra-pionary. Isa tuvo, palimbi ne naranja, ya nareu ne, ya nareu zo, nuandura tisa, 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 ya nareu ne, ya nareu zo, nuandura tisa,
Tirati, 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 t